boatsika azy io metsika ny momo tonga indray momo avetsika retsaretsy momo momo aya momo aya momo
Manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka izao fampitana mivatana ny sorona masina fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny JMJ Mata andro maneran-tany ho an'ny tanora katolika eto Madagasikara izao. Miaraba ny Mopera Rodolphe Rafeno Arso izy no iaraka amin'ny tena koa amin'izao fampitana mivantana izao. Miaraba Mopera. Miaraba anao namana fety, miaraba antsika rehetra ihany koa, miaraba izay rehetra manaraka any anivon'ny tokantrano sy ny eny aman-jery isan-karazany any. Maro tokoa no manaraka antsika Mopera amin'ny tambazotra serasera Facebook izay tsara mpahafantarana fa mandeha amin'ny pejiny DPKT izao fampitana mivantana izao, mandeha tambazotra maro isan-karazany na neto amin'ny diocèse n'Antsirabe izany na ny any amin'ireo diocèse rahavavy izany hoe au niveau national. Ao anatin'izay rehetra izay no tsara mpahafantarana antsika fa izao andro maneran-tany ho an'ny tanora JMJ Mata izao dia mampiatrano ny diocèse n'Antsirabe ireo tanora katolika manerana ny Madagasikara dia saika na tonga solotena avokoa eto Antsirabe Mopera raha fitinitsika vetivety ny fiomanana atao anatin'izay rehetra izay tsy moramora ary maro ihany koa izay anaovana ataontsika hoe todiantsika manokana eto ihany koa ireo izay naniry mafy niatrika izao JMJ izao kanefa noho ny antony maro isan-karazany dia tsy tonga taty antoerana izany. Raha miresaka vetivetsika nisy ny fiangana isaky ny diocèse Mopera tao anatin'izany no nisy ny sorona masina izay natao isaky ny fiangonana ary nisy ihany koa ny fitsofan-drano izay nataon'ireo eveka isaky ny diocèse tamin'ireo ataontsika hoe mpivahiny hiazo an'Antsirabe ireo. Samy nanana ny fotoana izay natongavany teto Antsirabe ireo mpivahiny ireo nisy no efa niainga 3 andro meloa, 2 andro meloa, herinandro meloa satria somary lavidavitra ny toerana raha tsy resakitsika ny tany Antsiranana manokana ny diocèse ny Mahajanga ihany koa ny tany Toliara tany ireo toerana somary lavidavitra zany dia efa maro no niainga meloa ny diocèse Maintirano reny zao dia efa niainga meloa ny diocèse ataontsika hoe akaikikaiky kokoa zany hoe tatao anatin'ny Arsi diocèse n'Antananarivo nataoko angamba fa saikasaika omaly sy afaka omaly no niazakazaka niazo an'izay diocèse n'Antsirabe izay. Ie marina tokoa moa izay resaka izay resantsika izay ny namana fety fa tena tsy maintsy efa nomanina efa ela tokoa ty fianambe fa folo Antsirabe ty JMJ farany natao tany Mahajanga nefa notenena ary tanora ihany koa ireo ka manana ny herim-po hoentiny miatrika izany. Raha miresaka Mopera ny fahatongavana teto amin'ny diocèse Papetrano dia nisy ny fitsenana n'ireo mpivahiny ireo ny tamin'ny fitsenana farany zany zao dia ny tamin'ny maraina teo no fitsenana farany an'ireo mpivahiny ireo izay somary niavaka satria ity no ataontsika hoe ao anatin'ny fampitana mivantana ihany aloha tsika Mopera dia andaontsika somary fantoka kely vetivety amin'ny ty ataontsika hoe fanentanana izay ataony isaky ny diocèse ity ny diocèse Papetrano zany zao no mampiatrano dia izay fitsenana ireo mpivahiny ihany koa izay tonga eto toerana sy ny rehetra izay tonga eto amin'ity
toerana eto tsara tanteraka anatanterahana ny lamesa fanombohana ity dia andao aloha sika somary manaraka an'izay ambiance izay. manambarany afaliny Madagasikara izay no ataontsika hoe anokafatsika izao fotoana izao zay andrasantsika ireo tompon'andraikitra mitantana atsika zany eo anivon'ny nasionaly na ihany koa anivon'ny fitantanam-pirenena na eo amin'ny fitantanam-piangonana satria ny veka amin'izao fotoana izao dia mbola eny an-dalana no ny amaroan'ny fiara zany zay manakana izay lalana izay araka izany ny fandaminana akapiany zao iaraka ipetraka amin'ny lamina tsara tsika rehetrarehetra zao mba tsy hanakona ny tanorany afara mba mahazo toerana neo aloha dia mipetraka isika mba ahafahantsika ndray zany hiditra ao anatin'ny fanetanana faraparany dia alohan'izay andraisantsika ireo ray aman-dreny hiditra ao anatin'ny dikanjay misy fanamarena vetivety ny mpanao fihetsika amin'ny fanatitra avy eny amin'ny diocèse ny Osy sy diocèse ny Port Berger mba makatsy ambadika ny chapiteau lehibe ato nareo raha vao maheno izao ianareo tanora solitena avy amin'ny diocèse ny Osy sy diocèse ny Port Berger izay manao ny solitena ampifanatitra mba makato ambadika n'ity chapiteau ity dia entanina foana atsika raha misy ny tsy metimety ny tsy salama dia misy ny secourisme ato ambadika ny chapiteau ngezabe ty ao atsika rehetra zay manana n'izay zay tsy de fahasalamana izay.
isika pretra fanetanana kely fandaminana ny ray aman-drentsika araka ny tenenina teo dia mbola andalana fa fiomanantsika amin'ny fandraisana azy iny fiomanantsika amin'ny fandraisana azy ireo iny akory aby anareo zay zao raha misy diocèse Fianaratsoa afaka mandray micro manao aniny ka hatramin'ny farany aorianan'izao fanetanako zao dia afaka manatony ety fa fiomanantsika fandraisana azy iny satria raha mety amin'ny lanonam-panokafana dia aleo tonga ireo ray aman-dreny-dreo mahazo toerana ty izy dia atompontsika ilay adiny ray lanonam-panokafana tsisy zavatra hafa voatapitra zay adiny ray zay tonga dia mandeha ny sorona masina ao anatin'ny fiandrasana ireo sy ireo rehetra namana zay ho avy aty toerana tsara mariana fa ny solotena fanjakana ny vahinina saina manokana dia fa nisy ihany koa nefa miditra ato an-toerana amin'izao fotoana izao misy ihany koa na izanaty zany ny mbola andalana miazo an'ity petit séminaire ity eto amikanja ny atsahatanteraka eto anatanterahana an'izay mandandresaka azafady indrindra tompoko anatanterahana izay fotoam-pivavahana fanombohan'ny JMC zay sorona masina fanombohana zay andao resantsika ihany moperany amin'ny hoe ny fiangany ireo mpivahiny izay niainga tany amin'ny diocèse nisy azy tsirairay sy ny fiomanana atao anatin'izay rehetra zay isaky ny tany paroasy tamy moa reo mpivahiny reo niala tany dia fa nangataka tsodrano tamin'ireo rehetra mpitatana nazoka mpanamy tatana hotsofin-drano fa andeha hanao pelerinage aty amin'ny JMJ Madadisy aty Antsirabe ity dia efa nitsofin'ny mpirehetra rano fa nisy ihany koa ny fitsofan-drano zay ataon'ny évêque isan'ny diocèse mba angatahana tsodrano amin'ireo ray aman-dreny amin'izay tia mivavaka ao atao zay satria mivavaka moa ny atondia amin'ity fionambe ataon'ny tanora ity dia irarina ihany koa reny eny an-dalana satria any mety mbola misy sasatsasany handeha dia irarina ao tonga soa ireo zay sanatria sendra ny zavatra nanahirana dia irarina soa izy ireo atao mety nisy tsy salama atao mety nisy olana madinidinika fomba zavatra ihany moa zany fomba zavatra ihany moa zany amin'ny zavatra toy itony fa irarina izy ireo mba samy anana ny fahasalamana sy izay mahasoa azy tsirairay avy dia reto mpivahiny reto ary efa tafavory marobe izy eto amin'ny toerana fandraisany eto kianja be ny séminaire zandriny eto mandany resaka ity avy amin'ny diocèse telo amby roapolo eto Madagasikara izy ireo tanora daholo ny 4 taona ny miakatra tanora daholo izy ireo ao anatin'ny tena heriny tanteraka mihitsy izy amin'izao fotoana zao ny ary afaliana sady nefa hita amin'ny soratra eny amin'ny andrin'izy ireo tsirairay avy ireto mpivahiny reto mopera izay nresantsika moa ny fiangana sy ny fahatongavan'izy ireo teto zay hoe samy nanana ny fahatongavana ny fitsenana ny mpivahiny ihany keo fandeo resantsika niseho tamin'ny maraina teo izany tamin'ny maraina teo dia nisy le ataontsika hoe io moa zany le ataontsika hoe karazana carnaval no iresahana azy samy miainga any amin'ny site zay nisy azy ireto mpivahiny ireto ary ny fampitona teo amin'ny gare dia teo no nanao an'izay di izay ny azo tetya mandany resaka dia atao anatin'izay ihany koa no nisy ny fanentanana izay nisongadina betsaka tamin'ny fanajana ny tontolo iainana io moa no afatry ny ray masina ny anajantsika n'izay tontolo iainana zay izay anabeazana ny reto tanora ireto anabeazana ny reto mpivahiny ireto ahay anajany izay tontolo iainana zay tafiditra tao anatin'izany ny veritsika hoe madinika indrindra nefa ny ratsy voatandrotsika dia isika mianakavy no miaraka hosanatry n'izany hoe hotratry ny tsy fahasalamana na hotratry ny aretana dia ny fanentanana mba tsy hanaririna fako eny rehetra eny
reto mpivahiny reto sy ny fanajana ihany koa ny toeram-pidiovana ny toeram-pivoana izany dia tafiditra tao anatin'izay fanentanana izay eo dia indrindra ihany koa ny amin'ny miresaka an'izany hoe tontolo iainana izany tsika dia ny fanamafisana ny esaka hatrany ihany koa amin'ny resaka fambolea-kazo izay izarana hafatra io moa zany raha miresaka an'izay fifampizarana izay isika dia io le ataontsika hoe fanentanana mivelatra satria ny tetiny diocèse Antsirabe mihitsy raha miresaka an'izay hoe fanentanana nataon'ny tanora izay isika. Reo mpivahiny reto koa rehefa tonga teto Antsirabe izy dia tonga dia vatana tany amin'ny sita ny tsirairay avy tany ary tany dia efa nandeha izay fanentanana fanajana tontolo iainana izay satria tena hatrany fotony mihitsy zany. Izay hoe tokony hokajiana ny tontolo iainana dia fanentanana tena atao faran'izay matanjaka izay hoe fikajiana tontolo iainana zay araky ny teninao teo hoe fa ny Papa François mihitsy moa nanentana ny tanora tsy ny tanora ihany fa ny rehetra mihitsy no entanina amin'izay fanajana tontolo iainana izay dia fampitaona teny amin'ny garateny tamin'ny maraina nanao an'izay carnaval izay efa anisany daholo zany rehetrarehetra zany mandra-pahatonga teto amin'ity toerana ity alefa foana izay fanentanana momba tontolo iainana izay teo zao nisy nanao fampisehoana mihitsy teo manentana antsika rehetra izay manatrika taona sy izay mihaino mba hoe azao io tontolo iainana io trano be iombonana dia tsika rehetrarehetra na ny tokantrano sy izay mandre dia efa mandray zany hafatra zany avokoa. Tsika moa mopera ao anatin'ny hoe fampitana mivantana raha mijery ny sary amin'ny fahita lavitra isika dia sary na tanora maro manao lokon'akanjo mitovy fanamiana mitovy io le resantsika hoe tany amin'ny fandaminana mihitsy amin'ity lamesa fanokafana ity ny fanehoana ny fitafiana maneho ny diocèse misy azy tsirairay ny diocèse ny Toliara zao fanamiana maitso mitovy no nanaovany zareo dia diocèse n'Antananarivo izay manana fanamiana izay mampiavaka azy ny endrika itondrany diocèseny fa ny loko itovizana dia loko fotsy dia izay zany le endrika hoe anehoana ny mampiavaka azy amin'ny diocèse raha vavy misy azy. Raha mijery ihany koa isika amin'ny fahita lavitra dia mivelatra ny elo eto amin'ity kianjany mandany resaka ity atao amin'ny kianjany séminaire Zandriny eto dia eo ihany koa ny hoe manao satroka ny olona zany hoe tena ao anatin'ny hafanana tanteraka mihitsy Antsirabe tena manevikevoka be mihitsy raha izay no tonga dia hoe lazantsika azy mahitsy ahafantarantsika azy hoe tena ao anatin'ny hafanana tanteraka tsy arakaraka ny toetrandro tamin'iny herinandro iny fa tena mafana Antsirabe amin'izao fotoana izao ary ao anatin'ny ny hafanan'ny andro ihany fa ny hafanan'ny olona ihany koa mafana mihitsy ny lanonana avaliny olona dia hitantsika amin'ny sary ihany koa ireo ataontsika hoe ireo religiosy lasy vavy izay efa betsaka ihany koa no eto toerana amin'izao hoarahantsika angamba mopera ny fandraisana ireo ataontsika hoe eveka izay efa ela no ny andrasantsika azy anana endrika miavaka ity fandraisana ny eveka ity izay resaka hoe efa ela satria tratry ny toam-boivoy izy ireo na ny embouteillage dia izay no antony somarina tara dia miaraban'ireo eveka tsika miaraba monseigneur tonga soa da hoarahantsika ny sary. Izay mihitsiny izay mitondra drapeau Vatican ao famofana rehefa avy eo ny evekany Madagasikara miaraka misaina isika miaraka mitsangana tonga
eto toerana tokoa ireo evekany Madagasikara mopera tsy anana amin'ny hafaliana tanteraka satria mifahofa ny sainan'ny Vatikana ny sainam-pirenena malagasy arahana tsikitsiky sy tehaka ataony reto tanora reto mariky ny hafaliana amin'ny fitsenana ireo evekatsika ireo izao hitatsika amin'ny sary izao dia reo izy ireo tonga ny evekatsika mopera dia misy moa ny toerana izay natokana ho azy ireo zany dia toezatsika ny fifampizarana efa mijatoko moa ny eveka ray aman-dreny ary anisan'ny natao tafanantanana teo ny fanajana zay ray aman-dre zay ka tsy hainaina ny fomba makotrokotroka ny fidiran'reto ray aman-dre mpiangonan'reto eto amin'ity kianja malalaky ny seminaire zandriny eto mandany resaka ity tataka zao hitatsika mpisary zao ireo hafalian'ny olona hafalian'ny tanora indrindraindrindra amin'ny fanajana ray aman-dreny fanehoana fiomboana satria ray aman-dreny moa ny namana fety dia fanehoana fiombonana foana mampiombona foana izy ireo ka zay no tsy maintsy asehondreto tanora hoe miombona isika ampiombonin'reto eveka ray aman-dreny atao fiangonana katolika ireto Ny eveka ny diocese ny Antsirabe no mialoha lalana azy ireo raha somka faliny izy miaramira tsika radratra iao raha somka faliny izy fatuka ambony tsara tanana Sara. Iya. Utanzanar karavanare, tinarufi, tinarari. Ifavantono ketensorare, amisora, inahare. Rai somkia falini se fatunga ayo Rai somkia falini se fatunga apunzara tana Falini se fatunga aramira sigarana Asina tapa-tapa, vem!
Asa matahotra fa ho avy eo avokoa miavekatsika eto Madagasikara. Raisika son eminence cardinal Nance apostolique Uraguraga mafeu azi Som cavalize Efaduka yolare Isai utunne veka ya tu Madagaskara Som cavalize Efaduka Raya madrenani inanati unini afiana afana ni wafani umali ilas delas eni famelo e vorrei som cavalize e fatto I am sempre Ata comune Som cavalize e fatunga Io Buntsara saina Daraka to dan jauh Ande mana asnanana ande mana asnanana ande mana asnanana Ata dan buntsara
Makurake! ZMG! Madadis! VF22! ZMG! Madadis! Antsirabe! Mankasitraka efa tonga eto anivontsika ny ireo ray aman-drenitsika. Ireo ray aman-drenitsika eto Madagasikara dia mbola mandeha ihany moa ny fahatongavan'izy ireo ny akamaroany izay efa tonga eto izay tariny nonce apostolique izay mitarika azy ireo miaraka amin'ny filohany fivondrony Beneveke eto Madagasikara dia kopakopa tanana mafy beo azy ireo. Amafisitsika trany izay fiarabanareo ray aman-dreny mitarika atsika atambatritsika ao anatin'ny katokana. Oho! Dia alohan'ny idirantsika amin'ny lanonam-panokafana dia iangaviana trano isika mba hiataka kely hiemotra izay tafiditra ao anatin'ny plasiny zareo mpanao mitabe izay efa miatrana mitady ny toerana anomboany an'izany. Ndao isika miataka kely dia miara mipetraka. Efa nomantsika ny hoe naty aloha rehetra miara mipetraka. Ndao aritsika hoe miara mipetraka ao anatin'ny rito isa telo ireto. Mandra-panisa telo ary telo miara mipetraka isika. Dia amafisina ihany. Ndao miataka kely isika tafiditra ao anatin'ny mpanao mitabe miataka kely miemotra kely. Fa somary sahirana izy ireo satria ny toerana andizana aza lasa feno olona. Feno atsika fa tsy maninona fa miataka kely aloha isika. Efa miatrana ianareo mpanao mitabe. Eny ary katroka tsara ny amin'ny rora sy sasany zao eto Madagasikara ary eo ianao Andriamanitra zay eo ianao Andriamanitra eto anivonay ankehitriny miara miombona sy manome aina reto tanoran'ny Madagasikara reto. Eo anareo ray aman-dreny ao amin'ny fiangonana zay tafavory eto ankehitriny. Eo anareo ray aman-dreny eo amin'ny fitondram-panjakana zay tafavory eto amin'izao fotoana izao. Ianareo ray aman-dreny amin'ny sokajy maro samihafa misy anareo ary anareo tanoran'ny Madagasikara zay tafavory eto Antsirabe amin'izao Madadis JMJ izao. Ny fandaharam-potoanantsika izao dia anao ny hiram-pirenena isika ho fanokafana ity lanonana ity. Avy eo kosa dia hira ny hiram-pirenen'ny Vatican ary anao ny hira fanevany JMJ Mada Fafolo. Aorian'izay dia tonga dia higadona ilay mitabe izay ataon'ny diocèse n'Antsirabe. Aorian'ireo hira ireo zany dia isy fanazavana fohy momba izay mitabe izay. Noho izany miangavy anao aho izay misatroka mba hitsangana isika menakavy amin'izao fotoana izao anome voninahitra ny firenentsika firenenembonana izay nomen'Andriamanitra sy fohy no an'ny malagasy manontolo. Dia izao tsika hiaraka hiventy ny hiram-pirenena malagasy. Pina ihany koa ny elo an'izay nitondra elo, ny satroka esorina, ny elo piana. Top.
eo am-pitsanganana ihany no andrenesantsika ny iran'ny Vatican. Anaovantsika ny hira fanevan'ny JMJ madafafolo dia iaraka anandra-tanana ambony besika rehetrarehetra isotra sy hideran'Andriamanitra no ny fahasoavany nomeny any Madagasikara sy ny tanora rehetra tonga eto Antsirabe amin'izao fotoana izao. Iaraka hiventy ary ny hira fanevan'ny JMJ madafafolo isika mianakavy. Ny diocèse tsirairay araka amin'ny fihetsika izay nomaniny dia afaka manao izay fihetsika izay amin'ny fomba tena faly satria Madagasikara hafa ihany. Afaka mipetraka ny eveka sy ny manam-pahefana tonga eto amin'izao fotoana izao. Ny tanora kosa dia mijoro manao izay hira faneva izay.
Tamassi, des hommes avancés, ici à Savannah, la chanson, que la vie n'en rêve. Naona isatia nau, kumanis kai tuizau, diarena pausa zapona, izau no manete nau, fana kavo fitiwai, uva volumel que nau. Jesu mianzo manira kaweni sangana, yanau, atakuva volumelu sabatisai, nanau, diarena kamandeana, sana tukode ambara, kena next nyarna isi, nanu chafuva. Apostoli tanura, isi che tanura, ande ai rusu atani, anca eresi di Eucaristi, i turi di favo mafali. Turuba volumella, si tu sei savana sati, anche tana libera bella, era dalla nampisti, i turini di bebana, sia la zanza da buar, ufanasma si ufalilu, i caccia cagliu lavorari, i vulcani la tua, manera nampasatani. I Gesù mi assumalira kawenu sakana, yanau, atakuba volumelo, sabati sai, nanau, diarena kamandeana, Sapane amarau, kena next nyarna isi, nanu chabuvaubau. Apostoli tanura, isi ke tanura, ande ai rusu atani. Anca eresi di Eucaristi, i turi como mafali. Sagana misururi tanura uka volumelu nizani, sabachita na wizani, turiwa marau. Sagana misururi tanura uka volumelu nizani, sabachita na wizani, turiwa marau. Urakoraka mafy aizany tanora Madagasikara zotra eny ary anomboka lay mitabe sika mahazo toerana daholo ianareo tanora eto aloha eto indrindrandrindra mba tsy hanakona ny any afara mba mahazo toerana ianareo mangamangata amin'ny akaviako ato reto zany a rehefa miditra le tanora andia amin'ny voalohany a dia misy deuxième partie ao a dia miembotra makao an'le place le deuxième partie nareo rehefa avy eo io alamy opéra Jocelyn io zay no ifandaminana kely angavianantsika amin'ny fanetretena sy amin'ny fitiavana ary ny hafaliana manaraka zay fandaminana izay araka izany ary dia anomboka isika reny tanora mandalo reny anomboka manko le fiangana so dia mitapondra iny na mifandona zany
eny ary anomboka ity mitabe ity sika omena any frera Hugues ny fanazavana foy anatin'ity fandaminana ity ary misotranao opera nanome ny fidinenana fa alomerabantsika rehetra fa indrindra isika tanora vorolanina eto amin'ny tikanja ny petit séminaire mandany resaka ity amin'izao andro sy fotoana anokafana ny JMJ madadis eto Antsirabe izao ny mitabe mora azavaitsika foy ny dikany dia miteny dika hoe miara-miampita miara-mirona ary miara-dy manambara fiombonana ny mitabe mitory fiara-mientana ary maneho ihany koa ny endriky ny eglizy miara-dy ka amin'ny fo miara-amin'ny tempo faliana ary sy mivoy ny kanto no anehoany reto solotenan'ny tanora sy religiosy avy eto amin'ny diocèse n'Antsirabe ireto ny soradi samihafa ao anatin'izany mitabe izany ho fandraisan'izy ireo anjara mavitrika sy ho fampitana afatra ao anatin'izao JMJ atrehantsika menakavy izao ny mitabe androany dia mizara efatra fizarana voalohany ary dia ho fandraisanjara ampitiavana sy ho fombionana antsika tanora rehetra manerana ny nosy anehoana fa voasolo tena ato amin'ny JMJ madada olo isika rehetra tanora avy amin'ny lavalony nosy koa miarabanareo tonga soa daholo e ny fizarana faharoa kosa dia atokantsika anehoana fa sady faly ny diocèse n'Antsirabe no jejojejo mandray anareo tanora rehetra eto amin'ity toerana ity miavaka amin'ny kolotsaina gasigasy ny vakinankaratra ka ao anatin'izany ny hiragasy sy ny vakodrazana tsy izay akory no atolotray anareo tsy hiragasy na vakodrazana fa kosa hira vitsivitsy ny hosafidiana zay efa manana an'izay gadona gasigasy izay no nosafidiny ireto tanora solotenantsika ireto anehoana ny afatra ary ihany koa ho mariky izay fiombonana izay miampy ny gadona sova izay anisany ihany koa mampiavaka nyty faritra vakinankaratra ity ao amin'ny fizarana fahatelo indray kosa dia anehoana fa anisan'ny tokotelo mamasana andro eto amin'ny fiainan'ny eglizy miara-dy ny religiosy sy ireo olom-boatokana rehetra ampiaina anatin'ny fotoana foy ireo JMJ vitsivitsy ireo isika natao teto Madagasikara iainan'izay ao anatin'ny fotoana foy hira faneva vitsivitsy maromaro no anaovana soradi ihany koa dia ao anatin'ny fizarana fahaefatra ary sady farany dia fiara-mientan'ny tanora sy ny religiosy hatrany ho fisaorana an'Andriamanitra ho fiara-miaina tanteraka n'izany JMJ madadis izany ary ho fampitana afatra fa tena fiainantsika tokoa io tenin'i Jesoa Kristy io tamin'ny izy niseho tamin'ny masin-dapoly ny teny taminy hoe mitsangana fa ataoko vavolombelony zavatra efa hitanao ianao zay no ela tompoky lasy tompoky vavy sy ry tanora rehetra mirarentsika rehetra ary ankafy sy gioka anatin'ny hafaliana tanteraka ny masaka tolotray tanora sy religiosy avy eto amin'ny diocèse n'Antsirabe ry tanora mitsangana ianareo asehoy ny talentatsika ndao ary ankafizy daholo e ay zany tiaka mafy be ho atsika ao veny tanora Madagasikara za manao JMJ dia nareo manao madadis JMJ za manao madadis dia nareo manao 2022 madadis za manao 2022 ianareo manao Antsirabe 2022 ao atomboka atsika JMJ madadis 2022 mankasitraka makatella fanentanana ho atsika izay mitsangana misy tanora namatsika ao afaratsika ao raha mety dia mba mipetraka dia miara-mahita
eny atry ao anatin'izay fahafinonana izay no anaovantsika le ika le etsika rehefa mitsangana ny tanana dia manambara fa tena vonona zay sika rehetrarehetra tanankavanana mitsangana daholo zany zay le fihetsika voalohany ny tanana faharoa dia alay akibe manondro miakatra milaza hoe ohatra ny tseno tanana anankiroa afa ihany Madagasikara eny ary anomboka isika Ritanora namanay avanay miavy aby JMZ Madadis Antsirabe. Mako Izao manaitsanaya Rina Mako Izao manaitsanaya
It's
Madadis Antsirabe. Rotuktel mamasanan Avifawitana Raya fanan yabe maswan Avifawitana Reulu masut sufut punon Avifawitana Maraya ptiavana syarapton Avifawitana Tiki tiki fuma fanam fumidanatan Elizau desau de mandayana Tiki tiki fuma fanam fumidanatan Elizau desau de mandayana Mandray sy fampizara fahasoavana amintsika rehetra ny diocèse n'Antsirabe. Come on,
iangavina mba hipetraka zany leo ilany akavy reto kavanana zany raha vany aloha fatakona le ao famoteseza mpianaratsio mialatsiny indrindra satria tsy misy écran géant ilany akavy zany mba mipetraka azafady indrindra fa tena tsy mahita ny namatsika zany dia mba mahita kelikely eo misaotra tombotsy
I've been
Amin'tiampaharantiangavina mba hipetraka le sisiny azafady faaraka mifangatany io la tonga ty aminay a dia tsy mahita mihitsy zareo dia amin'ny hito amin'le terrain voalohany zany angavina mba hipetraka kely satria tena tsy mahita mihitsy ny namantsika zany zay le mba hoe malagasy mifampiaino malagasy mifampitsinjo ary ihany koa malagasy mifanaja zany hiditra ny ampaha mifarany arsika izao ao veny tanora ohatra ny matoritory a ao ve JMJ Madadis 2022 Antirabe JMJ ao ve atsangano ary ny tanana raha ohatra ka ao ianao e ao vonona zany ianareo a dia toizatsika indray ny lanonana ataontsika ilay fihetsika teo a manangatanana manambara amin'ny fahavononana manambara ihany koa hoe eo tsara ianao a ny saina sy ny fo sy ny fanahy amin'ny fitiavana atolatolatsika makany akavy ny tanana dia atolatsika makany akavanana ny tanana amakany akavy dia makany akavanana rehefa avy andray alefatsika miankatra ny tanana manondro hoe milainareo rehefa atsangana zany le fanondro anankiray rehefa izy anankiroa dia milay isika zay le esprit any synode zay ary rehefa amin'ny anankiray fahatelo kosa lay tanana mipetraka eo amin'ny soroka anankiroa ndray eo ankaviny ndray eo ankavanana mikopakopaka ohatra amin'ny voromailala dia reny manambara zany ny tenentsika mandritra an'izay hoe hafa ihany Madagasikara iaraka anao zay fihetsika zay arsika mianakavy mbola tanana fotsiny lo za satria lavitra zany zay fanondro akibe anankiray akibe anankiroa tanana eo amin'ny sorokavy tanana eo amin'ny sorokavanana ary miaraka amin'ny teny mafy be sika hoe hafa ihany Madagasikara ye zay zany le fihetsika ataontsika izao rehefa ao anatin'ny fampelezana toy izao moa dia isoratsika ny mpanao gazety ireo rehetra misehatra amin'ny sary amin'ireo aino sy ny jery hita amin'izao fotoana izao zay manaparitaka tokoa amin'ny fomba tena tsara sy mendrika ny Madagasikara ity feonamben'ny tanora andian'ny fafolo atao eto Antsirabe ity ao anatin'ny andian'ny farany zany tsika iangaviana mba hitodika zany maka amin'ny apahany fanajana ireo afara ireo misy fanamariana manokana ataon'ny tompony andraikitry ny fahasalamana izao ho antsika tanora rehetrarehetra zay ato anatin'ny toerana ato a matetika mba misotrosotro rano kely any anaty gordanareo any fa mafana be le andro ialana n'lay mora toratorana rehefa avy eo misaotra tompoko eny ary iaraka anangana ny gorda reo zay manana gorda eny an-tanana raha misy tsara le izy zany noho izany misotro rano kely eny ambava zany zao anatin'izay fanomanana izay antsika anao le fihetsika manokana ihany koa zany zao zay ataontsika hoe mba hietsiketsihany tanana dia hietsiketsihany tongotra ihany koa ary hietsiketsihany vatana manontolo anao fihetsikatsika zao manasa tanana ody corona zany manasa tanana amin'ny savony manodikodina amin'ny tanana eo zay tsy manao zany dia manadino izay manasa tanana zao manasa tanana satria ilaina ny fanasa tanana ilaina mandrakaniva manasa tanana matetika zany ny faharoa dia ataontsika eo amin'ny tongotra indray ny tanana zany eto amin'ny feheto kapokapohana kely zany efa somary efa reradreraka kely ny joro ny sasany misy kosa mipetraka ary ho an'izay mitsangana dia mba hipetraka amin'izay satria reraka ianareo ity farany ity zany no ampirisihana sy ankarezana andreo mba mitsanganareo mba hahitany namatsika faraparana zany azafady indrindra tompo koa reo mitsanganareo indrindra neto isorana efa mba mipetraka somatsara eny ary hiditra amin'ny ampahan'ny farany ary sika
les JMJ sont arrivés. Les JMJ sont arrivés. Les JMJ sont arrivés.
Sana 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 siasa fanira
moi un instrument de votre paix. Seigneur, faites de moi un instrument de votre paix. Là où il y a de la haine, que je mette de l'amour. Là où il y a l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a la discorde, que je mette l'union. Là où il y a l'erreur, que je mette la vérité. Oh maître, que je cherche pas tant à être consolé, qu'à consoler, à être compris, qu'à comprendre, à être aimé, qu'à aimer, car c'est en donnant qu'on reçoit, c'est en s'oubliant qu'on trouve, c'est en pardonnant qu'on est pardonné, c'est en mourant qu'on ressuscite à l'éternelle vie. Dia ty fizarana faefatra ity no mamarana izao lanonam-panokafana izao iarahan'izy telo toko mamasana andro manatanteraka ireo solontenany tanora manerana ny diocèse miarahany religiosy lasivavy misy pretra ihany koa anatiny ao dia andeha ho ampisehoana amintsika manodidina ihany koa ny banderole izay ampiasaintsika amin'izao fiaonana izao manamarika ny GMJ Matadis sy ny loha hevitra ao anatiny miaraka amin'ireo logo maro samihafa manomboka aty aloha dia ity tapany faefatra ity no ndeha akafizatsika ihany koa sady idiratsika amin'ny fankalazana ny Eucharistie rehefa avy eo amin'izao hira anankitelo fofoy mamarana azy zao. Rehefa nahazo sary fahatsiarovana isika dia afaka mamonjy toerana amin'izay satria ao anatin'izao ihany koa no anatanana antsika rehetra amin'ny hira faneva rehefa avy eo anaovany izy
solotena 5 ao a no nanomana an'izao any tananatsika erahana amin'izay hira fanevany GMZ andehan'ny fahafolo zay rehefa aveo aorianan'izay fisaorana an'Andriamanitra. Afaka mipetraka amin'izay sika izay efa nasary indray maka na indroa maka afaka mamonjy toerana amin'izay misaotra nareo. Dia horaisika mitehaka isaorana an'ireo ray aman-drenitsika ireo a dia ankasitrahana antsika rehetra ihany koa ao anatin'izao a lanona mpanokafana izao metsika lalana ny vikatsika andeha iomana kely ireo ray aman-drenitsika ireo a itsika kosa mamarana azy ao anatin'ny reto hira roa reto a tsy mbola misy mandino isika fa avelao ataony zareo tokotelo mamasana andro reto eto anivondiosesy a tsy misy mitsangana isika mandia andeha iomana kely ny ray aman-drenitsika fa avy eo a dia tonga dia manomboka fisorona masina
farany ity a dia hanomana atsika sy hanetana atsika hiditra tanteraka ao anatin'izay rivotry ny fankalazana ny eukaristia izay samy ary a makafy sy mifantoka. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Jesteś drogą, jesteś prawdą, jesteś naszym życiem. Chodząc z Tobą każdego dnia, będziemy na zawsze żyć w Tobie. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Tu sei via, sei verità. Tu sei la nostra vita. Camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Comes us to waters of life, He pours His love to our hearts. Jesus goes to lies in our hearts. Glory to God forever. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Dia zay raha narahana fihetsika nataony reto ekipa mitambatra amin'ny hoe Jesoa ianao no fiainako, ianao no fiainanay. Dia izay koa no mamarana ity lanonam-panokafana nirahana tamin'ny
Grupy Animacom amin'ny diocèse sy ny mpanampy sy ny mpanohana rehetra. Nerahana tamin'ny sœur Ambolatina izay sady koatitra no chorégraphe niaraka tamin'ireo ekipa nanampy azy. Raisika mitehaka ry zareo Tehaka ambony, tehaka mafy be, tehaka mafy sady be rano azy ireo horakoraka. zay mikopakopatanana ho antsika ihany koa. Ao zany tsangana tehaka ambony mafy daholo be. rehetra. Ifampisaorantsika menakavy. Miara-mitsangana ihany koa tsika tanora isaotra azy ireo. Ndao miara-mitsangana tsika rehetra. Miara-mitsangana rehetrarehetra. Misaotra tsika, misaotra anareo. Miara-mitsangana tsika nahorakoraka miaraka dia avy eo maka toerana iroso amin'ny fandaminana ny Eucharistie. Vitanora namanay. Ndao ary. Avanay. Miavia. Andraso ary. JMJ Madadis Antirabe. Tsy zay tsony a. Fa ndao ary iorakoraka tsika dia avy eo maka toerana. Waha! Mahazo toerana daholo amin'izay ary a iroso amin'ny Eucharistie fanokafana isika menakavy. Dia ao anatin'izay ihany koa ny soratsika ny reto toko telo mamasana andro eo anatrehany eglizy dia ny lahika, ny religiosy ary ireo pretra izay voatokana atao anatin'izay sorady fandraisana na ny fanokafana izay. Mankasitraka azy ireo satria dia tsara fanomanana izany fanokafana izany. Raha ohatra ka mahaino anay Randrianasolo Jean Baptiste dia manantona anay ety fa misy zavatra izay nalefa ny fianakavianao aty. Randrianasolo Jean Baptiste avy any amin'ny diocèse ny Ambositra. Raha mahaino anay mba makaty anoloana fa misy commissionao avy any an-tanàna. Dia ao anatin'izay koa ny an-tanànatsika ireny Batsa ireny dia tandrovy mba tsy ho very fa ino ahafahantsika mandeha miditra any amin'ny site, ahafahantsika misakafo ihany koa. Dia ho antsika atao amin'ny central mba ataontsika malalaka ao satria handihizany ireo zay manao dimy vavaka amin'ny hira-fidirana. Engaviana ihany koa ny mpandamina araka izany mba handray ny andraikitra. Averina trany Randrianasolo Jean Baptiste avy any amin'ny diocèse ny Ambositra mba makety aminay. Dia ao anatin'izany fankasitrahana izany ihany koa ny mpanao gazety rehetra sy ny haino vaky jery akasitrahana trany isika rehetra manaraka ny haino vakijery amin'izao fotoana izao na amina tambazotra serasera izany na amin'ny fahitalavitra televisiona malagasy. Iroso amin'ny Eucharistie fanokafana isika rehefa avy eo mamerina ny araba ho antsika rehetra miaraka mampiaina izao fampitana mivantana izao ny tenako fety Raobelina sy mopera Rodolphe ary eo ihany koa Père Mathieu mamerina ny araba mopera. Dia miarabantsika rehetra ary miaraba ny fety tafaraka aminay eto amin'ity mampita mivantana izao sorona masina lehibe iarahana amin'ny tanora manerana ny Madagasikara izao. Dia araky ny efa fantatsika moa dia ny JMJ andian'ny fahafolo ity akalazaina ity. JMJ Mata andian'ny fahafolo mampiatrano ny diocèse na Antsirabe. Sambany teo amin'ny tantarany izany hoe JMJ Mata izany no mampiatrano ny diocèse na Antsirabe. Andeha mopera somary verenantsika kely ny fiomanana ho an'ny mpivahiny hiatrika ity JMJ ity. Ary eo ihany koa ny hoe ny fahavononana izany diocèse na Antsirabe izany ny amin'ny fandraisana ireo mpivahiny.
araky ny efa fantatsika ary dia ny diocèse manerana ny Madagasikara dia afaka mandray an'ity GMJT daholo fa tamin'itya taona 2024 dia noraisiny ny diocèse n'Antsirabe izany hoe efa voalaza tany amin'ny GMJ farany nataontsika tany Mahajanga amin'ny faran'izao fiaonam-be ataon'ny tanora eto Antsirabe zao ary no ilazan'ny eveka ihany koa hoe aiza indray ny GMJ manaraka no atao araky ny voalazako teo ary dia ao anatin'ny telotaona no anaovana an'ity GMJD izany hoe misy fanomanana vao manomboka amin'ny ataontsika hoe filazana azy voalohany hoe diocèse ny Antsirabe no mandray azy tamin'ity taona 2024 ity dia nanomboka teo izy dia fa nanomana n'izao fotoana izao hitantsika raha angambany fa tena azo lazaina hoe milamina ny fandraisana n'ity GMJT eto amin'ny diocèse n'Antsirabe. Ao anatin'izay mopera andeha hofitintsika vetivety ny zavatra mitranga tamin'ity fanokafana ity satria akoatra ny sorona masina zay iandrasantsika zao dia efa nisy ny zavatra mitranga tamin'ity andro an'ity tamin'ity alarobia ity zany teo ohatra ny fitsenana ny mpivahiny ny fanaovana ny ataontsika hoe karnavala ihany koa amin'ny fanentanana amin'ny resaka tontolo iainana andao somary verenantsika resahana vetivety zay mopera eny ary araky ny fanentanana hatrany am-piandohana moa ity GMJT dia misy loahevitra lehibe tokoa atao tanterana miaraka amin'ireo tanora rehetra zay tonga ty amin'ity GMJT manerana Madagasikara anisan'ny zavatra hotsipihana amin'ity dia ny fikajiana ny tontolo iainana izay tontolo iainana izay dia nomaria amin'ny pamparay masina mihitsiny fa tsy maintsy tandrovan'ny firenena manontolo mihitsiny tsy ny fiangonana ihany fa izao tontolo izao mihitsiny satria efa miasimba ity tontolo iainantsika ity dia izany foto-kevitra izany fanajana ny tontolo iainana no anisan'ny averimperina mandrakariva indrindra amin'ity GMJT eo moa ny fimbonana ataon'ny tanora araky ny hitantsika sy voalazantsika tamin'ny omaly ary dia misy ny fandraisana an'ireo mpivahiny omaly no raisina ireo mpivahiny marobe manerana ny diocèse 20 eto Madagasikara izany hoe raha ny zavatra fantatra koa dia nahatonga solotena avokoa ny diocèse rehetra eto Madagasikara araka izany dia betsaka mihoatra ny telo alina anoany ireo tanora tonga eto amin'ny toerana ity manompona izao Eucharistie masina izao dia eto ampiandrasana ny Eucharistie masina ary tsika miandry ireo fiomanan'ny eveka eo ihany koa fanentanana rehetra araky ny hitantsika teo ihany koa dia nisy ny atao hoe mita be fanehoana ny atao hoe kolotsaina eto Madagasikara mbola isy moa zay ao anatin'izao ataontsika hoe alarobia androany lakamisy zoma hatramin'ny asabotsy ho atandro dia misy zay fanehoana ny culture eto Madagasikara ny foko valambifolo eto Madagasikara samy manana maizy azy avokoa ao anatin'ny fiangonana daholo zany rehetra zany dia ireo no maneho ny talentany miaraka amin'ny katesisy zay ifandrombonan'ireo eveka manerana ny Madagasikara nisy ary teo ny ataontsika hoe nataon'ireo tanora solotena-ny tanora manerana Madagasikara tsy ny avy eto Antsirabe ihany nanao an'io ataontsika fiatsika io fa ny tanora rehetra isaky ny diocèse dia nivondrona tao anatin'izay roso ao anatin'ny sorona masina isika ifantoka bebe kokoa ao anatin'izay isika mianakavy dia ndaontsika hiara ianiko ao anatin'izay sorona masina izay 2024 sorona masina fanokafana ny GMJ andiany fahafolo eto Antsirabe mitsangana fa ataoko vavolombelony zavatra efa hitanao ianao mitsangana fa ataoko vavolombelony zavatra efa hitanao ianao asan'ny apôstôly 2:20 andiny 2:20 ary vahoaka voafidy n'Andriamanitra avia hitsaoka ny tompo an'ilay filoha azy mpiandry anao firanasina 430
firana vaovao 520 boky mpivahiny page 13. Kama fiti, kwa fiti na tiama
amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Ombanareo aneny fiadanana. Mipetraka kely ary zay afaka mipetraka tompoko. Tonga soa ny tanora katolika ny Madagasikara. Faly miarahaba anareo, miara misaotra an'Andriamanitra tsika no zao avrina lehibe izao. Faly tsika miara manolotra n'izao Eucharistie masina izao. Faly tafaona ihany koa amin'ireo TV-ka ray aman-dreny ny Madagasikara rehetra. Fa faly toraka izany koa ny Papa Ray Masina François miarahaba anareo ary nandefa taratasy manokana ho an'ny tanora ny Madagasikara tafavory eto Antsirabe amin'izao andro anio izao, izay hovakiko aminareo izao. Ry tanora malala tafavory ao Antsirabe amin'ity JMJ sehatra nasionaly ity. Faly miarahaba anareo ampitiavana ny tenako. Miombo posy, miombo mbavaka aminareo aho, ary misaotra anareo eveka anareo izay tsy mitsahatra amin'ny tantana anareo ampavitriana mandrakariva amin'ny zotra ataonareo anaradian'i Kristy. Nofidinareo diniana amin'izao fionana izao ny lohahevitra hoe mitsangana fa ataoko vavolombelona ny zavatra hitanao ianao. Teny nataon'i Jesosy tamin'i Paoly tamin'ny andro ny bebany ireo tenireo rehefa nanankina iraka tamin'izy. Fa miantefa aminareo ho toy ny fanentanana hodiniana ihany koa io teny io androany manoloana ny zava-misy hatrehinareo eo amin'ny sehatra ara-tsosialy, ara-pitondran-tena, ara-toekarena sy ara-tontolo iainana mba hahatonga ny Eglizy eto Madagasikara havitrika kokoa hatrany sy andrafetana fiarahamonina fatra-panaja ny asina mahaolona. Manasa anareo ho amin'ny fanantenana sy ny iraka manoloana ny zava-misy iainan'ny firenenareo ankehitriny izy Tompo. Mitsangana ianao taorian'ny krizy ara-pahasalamana izay nampiditra anareo tao amina zava-misy tsy nampoizinareo sy nampiena ny fahafahanareo iona anamafisana ny firahalaina sy ny ahazahoana namana vaovao, dia mandalo krizy hafa indray izao tontolo izao ankehitriny noho ny ady, ary indrisy fa miaritra ny vokatra izany koa ianareo. Manoloana ireo fahasarotana rehetra ireo izay mbola nampindreo rivo-doza ny sesina ny rava ny nosinareo, dia mety ho kivy ianareo tanora. Nefa manome fanantenana anareo ny Tompo, mitsangana ianao. Manasa anareo izy mba tsy hanaiky ho resy ny fisalasalana, fa mba hanana vinavina sy hiasa hosa indray anana fijery feno fahatokisana ny ho avy. Tsy ho tanteraka nefa izany raha tsy mandray andraikitra anorina tontolo vaovao araka ny fanolovan'ny evanjely ianareo. Ataoko vavolombelona zavatra efa hitanao ianao. Ny Tompo no mangataka anareo ho misionera eo amin'ireo rahalahy sy anabavy ary rahavavinareo. Araka izany, na aiza misy anareo, dia manana ny iraka sarobidy hijoro vavolombelona ianareo. Amin'ny alalan'ny finoanareo sy ny fandraisanareo andraikitra, dia azonareo atao ny manampy anova ny tantara. Manomboka amin'ny fandalinana ny fifandraisana mahaolona sy ny fanajana ny sy ombonana izany. Tsy adino koa ny fitandrona ny tontolo iainana. Ry tanora malala, aza avela ho ny hafa no mpandray anjara hitondra ny fiovana mialohanareo. Ianareo no tompony ho avy. Amin'ny alalanareo no hidiran'ny ho avy ho tonga ankehitriny eo amin'izao tontolo izao. Ho tonga mpiantsehitra
anorona fiarahamonina vaovao ianareo raha toka mampifanaraka ny fiainanareo amin'izay atoro ny fiainana kristianina sady miaraka amin'ny faresen-dahatra mafy miorina amin'ny evanjely sy ny fisokafana amin'ny hafa. Rehefa izany dia hitondra soa amin'ny lafiny maro ho an'ny firenenareo ianareo satria fomba fiaina miorina amin'ny fifankatiavana izay mifaka amin'ny fitiavan'Andriamanitra no tena fanafody manasitrana ny ratra n'olombelona. Nalaina tao amin'ny afatry Papa Raimasina ho andreo mpandray anjara tamin'ny fetin'ny tanora tany Medjugorje tamin'ny 1 tamin'ny 9 Aogositra taona 2024 zany. Ry tanora, mirary anareo higioka ny hafaliany fiarahana amin'ny Jesoa. Aza matahotra ny hiverina amin'ny Jesoa ao anatin'ny fotoana feno sedra satria anarina anareo sy hanome anareo hery mandrakariva ahafahanareo manomboka fiainam-baovao indray ny famindram-pony. Ankiniko amin'ny Masiny Maria anareo tanora Madagasikara rehetra tafavory ao Antsirabe ary ankiniko aminy koa i Madagasikara manontolo. Anompo ny fijerindreny aminareo tsirairay avy ane Masiny Maria ary anampy anareo ho mpianatra mahafatrapo an'i Jesoa zanany. Mitsodrana anareo rehetra sy ny fianakavianareo ary ny olona rehetra izay miaraka aminareo na mbavaka mitolona miaraka aminareo sy manohana anareo ara-panahy aho. Ary miangavy anareo koa aho raha sitrakareo tsy anadino ny vavaka ho ahy. Natao teto Roma, Masinda Jean de Latran, anio 10 Aogositra taona 2024 manasoniany zany ny Papa Raimasina François. Nitsodrano zava-mahery ka nitsodrano atsika amin'ny Papa mivavaka ho atsika izy miombona amintsika izy androany. Noho izany dia tonga soa amin'izao Eukaristia fanokafana izao sika mianakavy. Hafaliana lehibe izany. Indrisa nefa nisy voina mitranga eto Madagasikara ny Kongo. Noho izany mba angina kely aloha tsika mianakavy hitondram-bavaka any zany zava-mitranga eto an-tanindrazantsika izany. Ary ny présidence dia efa nilaza fa fisaonana ataon'ny firenena noho ny zava-mitranga napalahelo. Angina kely sika hivavaka ho andreo namony ainy. Engane mahandra noho ny famindrapon'Andriamanitra ny fanahy ireo kristianina ny fanodimandry. Dia isika mianakavy koa angataka nindra fon'Andriamanitra manoloana ny fahalementsika. Fahalemena tsy amin'ny tenatsika ihany fa amin'ny zava-boary rehetra ihany koa. Ka hiaraka hifony sika mba ho mendrika hiombona tanteraka amin'izao Eukaristia izao. Ireo zava-boary nomena ho zakainay, no simbainay, no poteinay, no doranay. Firanasina 220 Boky mpivahiny takila 710. Simba ina, no putei
amindravò amintsika mianakavy ny fonany ilay Andriamanitra be famindram-po sy be fitiavana amela ny adisoana sy ny vahotanana ataotsika izy ary dia hitondratsika hatrany amin'ny fiainana mandrakizay dia hiaraka hidera ny voninahitr'Andriamanitra ary isika mianakavy dia hiaraka hipetraka avokoa amin'ny lalana ampovoany iny dia misy tanora anao fihetsika liturjika iangavianysika mba hanome toerana azy ireo sotra tompoko. Firana vaovao efatra amby 500 sy 300. Firana asina 500 amby 100. Boky mpivahiny takila fa 710. Aukishikivavaka enirirayo latrao ny namatsiana ny zanakao lahy tokana amjena ny olombelona ka engane zay makatoy zany mystera zany aty antany mba homendry azo ny fanavotana ny an-danitra amin'ny alalan'i Kristy tomponay.
anisan'ny fotoana lehibe ho atsika mianakavy ny fienona ny tenin'ny tompo izay ifampizarantsika fa eglizy mifampizara no tonga eto ka ity zany baiboly misy ny tenin'ny tompo hoenotsika izany noho izany dia ho raisitsika ampanajana sy ampitiavana izany teny izany. Izay voakaikitra ka mijery ny Bibla vavaraina dia ho velonaina. Boky fanisana nalaina tao amin'ny toko faha 120. Niala tany an-tendrombohitra izy ireo dia niazo ny lalan'ny ranomasina ambolo-tara anodidina ny tanin'ny Edoma. Namoy fotsiny aritra ny vahoaka tamin'io lalana io ka ny teny nanometsina an'Andriamanitra sy Moizy hoe nahoana dia nentinao niakatra avy tany Ezipta izahay ho faty etỳ an-tany anefitra? Ny mofo tsy misy, ny rano tsy misy, ary ny fanahinay efa hamona aminay itony hanina tsinotsinona itony. Ary ny tompo tamin'izay nandefa biby lava maimay hamelony vahoaka. Nokakeriny ireny ny vahoaka
Ary nafatesana betsaka ny olona tamin'ny Israely. Nankeo amin'ny Moïse ny vahoaka ka nanao hoe efa nanoto izahay fa ny teny nanome tsiny ny tompo sy ny tenanao. Mivavaha amin'ny tompo mba esorony lavitra anay ireo bibilava ireo. Dia nivavaka ho amin'ny vahoaka i Moïse ka nilazany tompo hoe manaova ianao bibilava maimay ka apetrao amin'ny tsato-kazo fa ho velona izay rehetra voakaikitra ka mijery izany. Dia nanao bibilava varainy i Moïse ka napetrany teo amin'ny tsato-kazo anankiray, ary raha nisy voakaikitry ny bibilava dia nijery ny bibilava varany izy dia velona. Izany ary ny tenin'ny tompo. Andraisantsika misimisy kokoa izany tenin'Andriamanitra izany. Andeha ho redontsika akira ny salamo 120 ny fireneny rehetra no navotanao ry tompo, vahoaka tsy tahisa no natolotrao ny iray. Firana vaovao 200, firana asina 500, boky mpivahiny takila 720. Mitsangana fa ataoko vavolombelony zavatra efa hitanao ianao. Boky mitantara ny asan'ny apôstôly nalaina tao amin'ny toko
2020. Tamin'izany raha andeha ho any Damasy aho, nitondra fahefana, ny teny azoko tamin'ny lohandohampisorona, ilay sahabo nitataovonana tsara iny ny andro, dia indrery mpanjaka fa teny an-dalana dia nahita fahazavana avy any an-danitra aho, izay namirapiratra lavitra noho ny masoandro sy manjelanjelatra nanodidina ahy mba amin'izay mombay. Lavy tamin'izany tery izahay ary nandrefeo nilaza tamiko tamin'ny teny Hébreu hoe: Saoly, Saoly, nahoana ny manenjika ahy ianao? Mafy anao ane ny mitrohatra manohatra ny fandronana e. Iza moa ianao tompoko? Hoy aho. Dia hoy ny tompo: izao ny Jesoa izay enjehinao, mitsanganaka mijoroa amin'ny tongotrao, fa izao no niseho taminao, dia mba hanendry anao ho mpanompoko sy ho vavolombelon'ny zavatra efa hitanao. Sy izay mbola isehoko aminao koa, nafahako tamin'ny vahoaka jody ianao sy tamin'ny hafa firenena izay anirahako anao izao, mba hampaharitra ny mason'izy ireo, ahatonga azy hiala amin'ny maizina ho any amin'ny mazava, sy avy amin'ny fahefan'ny Satana ho amin'Andriamanitra, ka azony famelan-keloka sy lova miaraka amin'ny olo-masina noho ny finoany ahy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Mitsangana fa ataoko vavolombelon'ny zavatra efa hitanao ianao. Ombatsika mianakiavy any any Tompo, evanjely masina nosoroatany masindailika, tamin'ny zany andro izany no nitsangana niala tao amin'ny sinagoga i Jesoa, dia niditra tao an-trano ny Simona. Sy andrazo nitazo mahery ny rafozam-bavin'ny Simona tamin'izay, ka niangavian'ny olona izy anasitrana azy. Niondrika teo amin'ny marary izy nandidiny tazo, dia niala ny tazo.
ka nitsangana niaraka tamin'izay raha vehivavy ary nampinana azy ireo. No ny maty ny masoandro izay nanana marary na inona aretiny dia samy mitondra ny azy teo aminy, ka nametra tanana tamin'izy ireo tsirairay avy izy dia nahasitrana azy. Nisy demony nivoaka tamin'ny olona maro koa ny antso hoe ianao no zanak'Andriamanitra, fa norarantsy teny izy ireo no izy nalala azy hoy i Kristy. Raha vao naraina ny andro dia lasa nakany amin'ny toerana mangingina anankiray izy. Vahoaka maro no nandeha nikarika azy, ka noho ny tonga tao aminy dia nitady azona azy tsy hisaraka amin'ny intsony. Fa hoy izy taminy, tsy maintsy mitoro ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny tanàna maro hafa koa aho, fa izany no nanorahanay. Dia nitoro teny tao amin'ny sinagoga ny Galilea manontolo izy. Izany ary ka ankalazaontsika ny tiany ny Tompo. Ry izy mianakavy amin'ny anarany diosesy n'Antsirabe manontolo no iarabako anareo tonga somatsara eto Antsirabe. Izy mianakavy ho iaho tsy fidy tsy havana avy amin'ny diosesy 3 ny Madagasikara. Tsy ho tany saina ny arifenitra fa tsorina hoe isika mianakavy olo raiky jiaby avy amin'ny lafivaly ny Madagasikara tonga eto amin'ny anarany Kristy. Isaoran'Andriamanitra nitantana ny dy ka tafahoana somatsara eto isika. Dia ho azy Andriamanitra be fitiavana ne ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Afatra tokana ihany mba tiako atao amintsika mianakavy anio. Tao Kafarnaoma vao nitazo mahery ny rafozam-bavin'ny Pierre. Nambara tamin'i Jesosy zany. Nositran'i Jesosy izy ary rehefa sitrana dia nitsangana nanomana sakafo ary nandroso sakafo ho an'i Jesosy sy ireo mpianany. Nositranina ilay ramatoa dia nitsangana nanompo. Toy izany atitrahany ny famonjena sy ny famindrapo ataon'Andriamanitra. Ireo olona rehetra niona na nifanena tamin'i Jesosy dia niova fo ary lasa iraka, lasa vavolombelona. Toy izany koa no niatra tamin'ny Paoly teny an-dalany Damasy. Isambotra ireo kristianina no atondriany. Nianjera tambony soavaliny izy, trosina tamin'ny tany. Ary dia nositran'i Jesosy nataony hoe mitsangana fa ataoko vavolombelony zavanitranga taminao ianao.
ry izy mianakavy tsy miova fanao ny tompo izay koa no hataony amintsika mianakavy tafavory eto tonga aneo ny finoatsika am'izao JMJ mada fahafolo zao tonga isika miaraka amin'ny heritsika miaraka amin'ny alemetsika tonga eto iara manovo hery sy fahasoavana ary vonina ijoro vavolombelony zany tonga eto avy amin'ny lavaly Madagasikara aneo niteratra n'ilay eglizy de eglizy miombona eglizy miarady eglizy mifampizara samiary vonina ositran'ny Jesoa amin'izao JMJ zao de meteza isika tsirairay avy sy isika rehetra ho toy ny rafozam-baviny Pierre ositranina mba hanompo fotoana sarobidy zao aneo atsika ny finoana katolika ka izay teny foy izay no mba zaraiko amintsika mivonona ositranina de mivonona ho iraka ry izy mianakavy ny fiombona ny tanana ono no avitana asa ary ny firaisankina no firaisankina ny tongotra no mahalavirary ny dia koa tolorako fisarana sy fakatelemana ianareo eveka rahala ato amin'ny fivondronam-ben'ny eveka amin'ny Madagasikara misaotra anareo nametra-pitokisana tamin'ny diocèse n'Antsirabe sy ny VPKT ampiatrano izao JMJ mada fahafolo zao makasitraka amin'ny fiombonam-po sy ny fankaherezana nataonareo nandritran'izay fanomanana izay tolorana fisaorana mitafitafy ihany koa ny fitondrana fanjakana tarihin'ny président république Andry Rajoelina izay nanao tolo-tanana tamin'ny alalan'ireo ministera anika nanampy ireo rahamangaika rehetra hatraty amin'ny faritra Vakinakaratra samy nanolotra ny tanany samy nanao ny adidy tandrify azy ireo ary akasitrahana ny gouverneur sy ny tanànan'Antsirabe Raivohitra amin'izany tolo-tanana tamin'ity fety ity tolorana manokana ny gouverneur sy ny mera koa makasitraka amin'ny fiaraha-miasa ny firaisana tokoa no hery nahatotosana ary nodivety ny andranona-tsakaina mivavaka sy mirary soa ho anareo fitondrana izahay mba irahina hatrany anasoa ny vahoaka hatrany hatrany mba ho tanteraka ilay irantsika manao hoe iadana sy ho finaritra tokoa de sambatra izahay fisaorana toy ny vary lavavandry avako ka tsy lany amamina koa dia misaotra sy makasitraka anareo orinasa isan-karazany izay nandray an-tanana ihany koa ireo mpandraharaha izay maro be nanolo-tanana niara-ny asa niara-ny antoka nanao tanana miara-mandray
soroka miara milanja ary tongotra miara mamindro maro be ianareo ka oka tsy ho tany saiko fandrao misy adino ka ananatsiny fa de fitiniko hoe makasitraka tamin'ny fiarah-miasa makatelina an'izao fety izao no vonina de tao ianareo rehetra farany tsy azo odi tsy hita atao ambany maso tsy hita toy ny vatan'orona ny diosesy mpandray tolorako ny fisaorana ny diosesy manontolo ireo distrika ireo paroasy ireo komity mpandamina ireo vomery isan-karazany nanatotosy ny andany ambavy manomboka amin'ny komity mpitantana sy ireo komity isan-karazany ka hatramin'ireo tsemboka amin'ny soronafo ny tonga lafatra moa ary afako sarotra hita fa dia isaorana amin'izay vita ary de mahasoava ny kely vita fa tsorona aminareo fa ny heri-po sy ny fahavozantena izay nafonareo de ny tompo no hamaly azy ary todika amintsika tanora mpivahiny araky ny teniko teo mety zao toy ny rafozam-bavany Pierre ositranina raisiko vavolombelona ianareo fa izao ny tanteraka de ny fifankatiavana sy ny firazakina fanehoana ny eglizy miombona fanehoana ny eglizy miaradi fanehoana ny eglizy mifampizara no rasinay ampitiavana daolo ireo fanomezana na avy aiza izy na avy aiza ka natao ampitiavana sy ankafaliana dia no rasinay ampanajana ary isaorana andreo rehetra nanao an'izany fitiavana vokatry ny fo ka raisina ampitiavana ihany koa mahatonga maniraka atsika mianakavy tonga eto ho vavolombelona fa araka le hiratsika katolika raha mifankaty tokoa isika de io vao lanitra avao zao fiainany zao hira katolika io vaovao mahafaly tokony hotoriana atraiza atraiza ko de ho toy ny tatamo eny apariany sika mianakavy tafavory etona am'izao JMC mada fahafolo zao igioka ny tsirony tany ianoka amin'ny andony rano ho ravina maitso mavana atrany ka amoa volontsara ho vangovanginy tantely ary leo pately mpitatitra ny mamy de samy ho soavin'Andriamanitra isika mianakavy amen. Fanehoam-pinoana ny JMJ fanehoana ny toetra vady tandra vadikodrotsy ny eglizy koa de ny araka hitsangana isika aneo ny finoatsika
Andriamanitro, mino mafy an'izay voalazanao. Firana vaovao, 310. Firana asina, 7:10. Bokim-pivahiny, takila faefatra amby folo. Ataotsika ny andininy rehetra, amin'ny voalohany ihany no manao ny fiverenany. Avrina tsy mihoatra an'izao, anandratatsika ny vavaka makany amin'ilay Andriamanitra mpamindra fosy be fitiavana. Koa matoky ary fa mihaino vavaka izy. Sahala amin'ny nenony ny fangatahan'ny olona tamin'ny hoe marary vonintazo mahery ny rafozam-bavy mipieraka Ambatsaboy. Dia anandratra zao ranom-bavaka izao isika mianakavy.
hivavaka isika ho an'ny papa ny évêque ny pretra ary ny diakra mba homen'Andriamanitra fahasoavana lalandava izy ireo hanampy azy amin'ny iraka ankin'ny Kristy aminy. Hivavaka isika ho an'izay rehetra ny asa nanomana izao fiaonam-ben'ny tanora izao mba hambinin'Andriamanitra sy homeny fahasoavana tamin'izay nanasatra azy izy ireo. Hivavaka isika ho antsika tanora rehetra tonga eto mba hisaotra an'Andriamanitra lalandava isika noho ny tantanany atsika tamin'ny lalana ny diavintsika rehetra. Hivavaka isika ho an'izay rehetra naniry hamonjy izao fiaonam-ben'ny tanora izao nefa tsy afaka noho ny atiny tsy azo anoarana mba tsy ho kivy izy ireo fa hijoro ho vavolombelon'i Kristy lalandava amin'izay sehatra ikatroany. Hivavaka mangino ao am-po ao isika ilaza amin'Andriamanitra izay etaeta sy faniritsika. Hivavaka isika ho antsika rehetra tafavory eto mba samo salama azoto ary ezaka hanovaim-panahy amin'izay fampianarana omenantsika sy fifanankalozana nataontsika isika. Izany sy ny toy izany nivavaka mameno ny vonay ry ray be fitiavana ka mba omeo anay ny fanahinao amin'izao avorina anehoanay ny finoana izao ny fanahinao amelombelona ny finoana kely izay ao anatinay ary ampijoranay ho vavolombelona izany fa ianao Andriamanitra ray be fitiavana velona ho amin'ny taona rehetra mandrakizay.
ataontsika mandritry ny rakitra JMZ Mada 5 ny teninao fanily Koritompo hitantsika ao am-boky mpivahiny takila fahatelo amby efapolo ny fanily no manaty rakitra eny anatintsika tsirairay avy eny hira ataontsika manaraka an'izay ankalazao Zanahary iray firana vaovao 13 boky mpivahiny takila fahadimy amby folo firana asina 17 Thank you.
avia manatona raky izy avako izany avia miainoa ny reninao mitomany iarahana amin'ireo korala avy eto amin'ny dioseze n'Antsirabe. Maratuna, Sadizi, Afghanistan.
toizantsika ny hira ny teninao riray manazava sy milaza JMJ Mada 8. Ny hira ataotsika mandritry ny fanolorana fitondrana fanatitra ndao isika rery aba ndao isika rery endry firanasina 520 boky mpivahiny takila fahenina amby folo. Não se quereria, não se quereria, não se
aoka hariva avaka sika menakavy mba ho akasitrahan'Andriamanitra ray be fitiavana izao sorona atolotro sy atolotrareo izao. Ho raisiny iray eny sorona atolotro ny tananao, hanomezana terasy voninahitra ny anarany, ary koa nasoavana antsika sy l'Eglizy masina manontolo. Amen. Rira io ingany izao sorona izao andioanay ho afaka amin'ny adisoana rehetra fa efa nitondra ny fahotany izao tontolo izao i Kristy zanakao ka ho levina teo amin'ny hazo fijaliana amin'ny alalan'izy Kristy tomponay. Ombatsika mianakavy any ny tompo asandrato ary ny fo isaory ary akasitrao lay ray be fitiavana atsika. Mendrika sy rariny tokoa ary mety sady mahavonjy ny saoranay anao lalandava fa miasa eto aminay mandrakariva ianao mpitsimbina ka tany an'efitra Israely vahoakanao dia nentinao tamin'ny sandranao mahefa ary ankehitriny ny eglizinao mivahiny aty an-tany dia ombanao mandrakariva amin'ny heriny fanahinao masina ary ny lalanay eto amin'ity fiainana mandalo ity dia tarihinao ho any amin'ilay asambarana mandrakizay amin'ny alalan'ny zanakao zahay olombelona no arianao ho voninahitry ny anaranao navotanao tamin'ny rany teo amin'ny hazo fijaliana dia hatambatrao ho fianakaviana iray any amin'ilay fanjakanao noho izany dia ny ankehitriny ary mandrakizay miaraka amin'ny olo-masina rehetra sy ny anjely zahay mankalaza ny voninahitrao faly mioby anao manao hoe eny masina tokoa ianao riray loharano ny fahamatsinana rehetra koa mianto aminao zahay
ary tsaha ny fanahinao ho toy ny andony lanitra anamasina ndreto fanomezany reto ho zary vatana sy rany Jesosy Kristy tomponay. Fa tamin'izy efa atolotra ijaly ka nanaiky atsitrapo dia nandray mofo ary ny saotra zarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ity ianareo fa vatako ity atolotra ho anareo. Toy izany koa no ny avany sakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotra indray ary nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity ianareo fa kalisy misy ny rahako ity raha irenina ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay halatsaka ho anareo so amin'ny besiny maro ho famelana ny fahotana. Ataovy zao ho fahatserovana. Eny mahatsiaro ny zanakao maty sy nitsangako velony zay ka atolotra ianao riray ny mofantoko ny fiainana sy ny kalisy antoko ny famonjina ary velom-pisaorana izahay fanekenao mendrika ijoro eto anoloanao sy ianao fa nibompivavahana aminao ary mitalao an-tanandro zahay mba hatambatra ny fanahy masinao iray fa miombona anjara amin'ny vatana sy ny rahany Kristy. Tsarovy iray ny eklisinao melipatrana eran-tany. Ataovy izay alavirary azy amin'ny fitiavana. Miaraka amin'ny ray aman-dreninay ny Papa François sy ny avekanay Filipo Ranevimanana, ny nonso apostolika Paul Rocco Gualtieri, izay andao ny tanindrazanay Tsoela, anao iraka any amin'ny Peroa. Sotranao izay no izay fotoana nanentanany anay nanamafisany finonay ao amin'ny fitiavanao izay. Ankininay aminao izy. Ankininay aminao koa ity firenena izay iasany ity ary ny mpanao raramasina rehetra. Mba tsarovy ry tompo ireo havanay rehetra teto Madagasikara namony any tato anatiny fotoana fo izay. Tsy ny tany Kongo ihany fa mitoerana maro teto Madagasikara, miara-mionitra amin'ny fianakaviany sy amin'ny firenena izahay. Ary makahery ihany koa ireo fianakaviana izay ny donam-pahoriana mba tsy ho kivy na atahotra araka ny tenin'ny tompo fa hifikitra aminy. Natsoina ho any aminao izy ireo, ka mba ny mivavaka sy nino anao, inganeka
ahita fity ahita famirampo aminao ary ireo rehetra avanay nodimandry nanatena hitsangako velona sy ireo rehetra ny aloha lalana anay mba raiso izy ireo ahita ny fahazavany tavanao. dia amin'irao fo izay rehetra homendrika iombona anjara amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny masina Maria Virginy renin'Andriamanitra, masina Josefa vadiny masina, sy apôstôly sambatra, ny olo-masina rehetra izay nahita sitraka taminao tetỳ an-tany, ary araka idera sy ankalazanao an'izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao. Fa amin'ny alalany sy miaraka aminy ary eo aminy Andriamanitra ray mahita ny zavatra rehetra, dia anao avokoa amin'ny fanahy masina ny aja mamboninahitra ho amin'ny taona rehetra mandrakizay. No raisitsika eny afa ao amin'ny ratsy rehetra rira io, ary mba hafenoy ny fiadananao ny andro mbola hiainanay. Engany eo mba nindra fonao zay ka sady ho afaka mandrakariva amin'ny fahotana no ilamina tsy ho azo tebiteby na inona midona na inona miatra amin'ny fiainanay e. Dia le fiainana iandrasana ny havalinana sy ny fanantenana ny asambarana mpanantenay inao sy ny fiavian'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Ry Jesosy Kristy Tompo, ianao nilaza tamin'ny mpianatra hoe fiadanana navelako anareo ary ny fiadanako mihitsy no omeko anareo. Aza dia ny kilemanay na ny fahotanay reny jerena fa mba omeo anay izany fiadanana izany ka ho sitrakao any nampiadana ny eglizinao, ampiombona azy, fampiaradia izy ary ampifankatia azy, fa izany ny fanariana lalina ao amponao. Ianao zao efa velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Omba tsika mianakavy mandrakarivany fiadana ny Tompo. Ry izy mianakavy, ndao sika aneo ampabe maso fa miavagna sy fankatia amin'ny fiadanan'i Kristy. Tsy mifandray tanana sika fa apetrao tandrify ny fonao ny tananao havanana ary amin'ny soroky ny olona akaiky anao ny tananao avia.
Eu vou estar. Sambartsika fa voatsin'Andriamanitra ray amin'ny fanasany zanany lahy tokana. Fa ity Kristy zanak'Andriamanitra ty ilay manala ny vaotany zao tontolo zao. Ny vatany Kristy ane hitahy atsika ho velona mandrakizay. Ry Jesoa mofinaina, ry Jesoa mofom-pitiavana. Firanasina, raiky amby 750. Boky ny mpivahiny, takila faha 6. Jesus,
Toizantsika ny hira, sambatra izay nona, sambatra izay mangetaeta. Firana asina, takila 7 sy roanjato. Firana vaovao, 7 sy roanjato. Boky mpivahiny, takila 9. Bye.
manentana antsika ary hitsangana anao ny vavaka ao amin'ny fiantsoan'Andriamanitra. Ry Jesosy Tompo, ianao ihany laza hoe be ny vokatra fa ny mpijinja ny vitsy dia hoy ianao nanampy. Nangatao ary ny tombokatra maniraka piasa amin'izany ho ampomanaky anao sady sitrakao no hivavanay ho amin'ny fiantsoan'Andriamanitra. Enory Andriamanitra hivitalaonay aminao, omeo pretra masina somary izahay hitony evanjelinao sy hizara ny fahasoavanao. Omeo le zozolona somafotena ny ekrizinao, ho vavolombelo ny fitiavanao hatrany amin'ny faravazan-tany. Omeo apôstôla itiavy namonjy namany izahay hampamiratra ny tepanay kristiana eran-tany rehetra, amin'ny fitiavam-babaka, amin'ny fitiavanamana, amin'ny fandeferana sy merim-panay, amin'ny asa sahany, habaribary ny tesainao Kristy mamely azy, mba avy tao foanay izy ireo amin'ny ekrizinay, amin'ny sekolinay, amin'ny fianakavianay. Toany izahay mahainamby araka ny herinay rehetra, ireo izay nasionao ka manaraka anao amin'ny keposy fitokina, mba ho tonga amin'ny fanjakanao. Miaraka amin'ny masina marivivitsiny sy ireo olo-masina rehetra razanay izahay no mitarao izany aminao. Amen. Maro ary ireo fahasoavana noraisintsika tamin'ity andro anio ity. Tsy ho haintsika ho tany-saina izany fahasoavana izany, ary mendrika ho deraina, mendrika isaorana ary mendrika kasitrahana izy Andriamanitra ray. Ko andeha ho redonitsika ankiry izany fisaorantsika azy izany. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao ahy. Firana asina 520 boky mpivahiny takila fa 7.
jiro dia ataontsika ambony ho hitany Madagasikara. Akisiki vavaka nomena hery tamin'ny sakafo masiny izay ry Jesosy Kristy Tompo ka mbola mitalao an-tanandro aminao engane ireo rehetra navotanao tamin'ny hazo fijaliana izay loharaninaina mba hitsangako velona ihany koa ary hoenikajana amboninahitra tahaka anao fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Alohan'ny tohizany dia malahelo milaza amintsika menakavy fa ho fiombonana amin'ireo namony ainy ary fisaonana ho an'ny eto amin'ny firenena dia tsy hisy ny afomanga androany hariva na dia fa vonina daholo aza. Izay ngamba no azoko lazaina dia toy ny fety. Mazoto toerana kely ary isika tonga amin'ny ampahany farany amin'ity fotoana ity isika dia amin'ny fandraisam-pitenenana koa iroso ary ireo mpanetana momba izany fandraisam-pitenenana izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy hitsikitsika akory ny tenako ka hisonenika alohan'ny tranga fa noho ny entana natao tsara fe sy ny teny natao lany hery no hitsanganana etona manoloana antsika rehetra. Ny fitenenana moa dia tahaka ny rafim-biriky, tsara diny, tsara rafitra fa tsy ilaozan'izay tsy ho tapaka ka hialana tsiny dia meloa tompoko. Ny andro efa somampisamby, isika koa lafim-pidiana raha teo ka tsy ho lava safary ary fa araky ny efa nambara teo dia tonga amin'ny fotoana fandraisana fitenenana isika izao. Koa toy izao ary ny fandaminana amin'izany. Andray fitenenana voalohany eto, Andriamatoa, Andriamalala Tahiry, filohan'ny vovonan'ny diocèse katolika ny Tanora, eto amin'ny diocèse n'Antsirabe, amin'ny filohan'ny vovonana mpandray azy. Ao aorian'izany dia orenesitsika ny lahateny
Hoentin'Andriamatoa raha samy manana Honoré Gabriel ben'ny tanàna Antsirabe voalohany amin'ny mahatanàna mpandray an'Antsirabe. Son Excellence Monseigneur Raharlamboniaina Marie Fabien Kos no anohy izany amin'ny mahafilohan'ny fivondronam-bean'ny évêque azy. Ny nonce apostolique de Madagascar Paolo Roque Gualtieri no anohy izany. Ary ny ray aman-drenitsika eto amin'ny diocèse n'Antsirabe, Son Excellence Monseigneur Ranaivomanana Philippe no anohy sy amarana ny fandraisam-pitenenana amin'ny maha-évêque mpandray azy amin'izao fionam-be antsika izao. Ankehitriny ary dia manasa n'Andriamatoa filohan'ny vovonan'ny tanora eto amin'ny diocèse n'Antsirabe andray ny fitenenana. Raisika mitehaka filohan'ny vovonan'ny tanoran'ny diocèse aizany tiaka mafy be. Zotra tompoko. Son Excellence Monseigneur Marie Fabien Raharlamboniaina, filohan'ny fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara. Son Excellence Monseigneur Jean-Claude Randrianarsoa, filoha-lefitry ny fiombonam-ben'ny évêque eto Madagasikara. Son Excellence Monseigneur Gabriel Randrianantenaina, secrétaire général ny fivondronam-ben'ny évêque. Son Excellence Monseigneur Paolo Rocco Gualtieri, nonce apostolique eto Madagasikara. Son Excellence Monseigneur Philippe Ranaivomanana, évêque en diocèse n'Antsirabe. Ianareo archevêque sy évêque rehetra. Ianareo vicaire général rehetra. Ianareo pretra rehetra tsy fidiny tsy havahana. Ary koa ianareo lehibe mpikambanana rehetra. Ianareo diakra. Ianareo religiosy lehilahy sy religiosy vehivavy. Ianareo vahiny manan-kaja sivily sy mialamila. Tarihin'ny Ndramatoa ministry ny serasera sy ny kolotsaina. Ianareo mpiara-miombonantoka rehetra amin'izao JMJ Mada izao. Ianao Andriamatoa secrétaire général ny CEPAL sy ny mpiara-miasa rehetra aminao. Ianareo birao ny vovonam-pirenena katolika ny tanora eto Madagasikara. Ny filan-kevitra avy amin'ny diocèse rehetra tonga manatrika etona. Isika VDKT isaky ny diocèse manerana ny Madagasikara ary isika tanora rehetra tsy akanavaka, tompoky lahy sy tompoky vavy. Manao azafady ny tenako raha hitondra fitenenana eto anatrehanareo ray aman-dreny. Fa na nomena ahy aza ny hitondra ny fitenenana eto aminareo anio, dia manao azafady ihany aho manoloana ny vohitrareo izay tonga manatrika etona satria tokoa ianareo ray aman-dreny no tompon'ny fitenenana. Tendrombohitra tsy mihoatra nankaratra, lembalemba tsy mihoatra ny lempina, ny avo tsy mihoatra n'Andriamanitra, kotolorantsika azy ny saotra sy ny dera ary ny voninahitra mandrakizay, satria mbola nomeny tombonandro mpavelomana isika afaka mifanatry tavy eto amin'izao anio, miombona amin'izao fotoam-pahasoavana lehibe ho an'ny tanora malagasy izao. Manolotra ny arahaba manokana ho anareo évêque ray aman-dreninay. Tonga soamantsara eto amin'ny diocèse n'Antsirabe ary misaotra betsaka anareo koa nanaiky ny anatanterahana ity JMJ Mada ity eto amin'ny diocèse. Eo koa anareo ray aman-dreny ampanahy rehetra. Ianareo ray aman-dreny ara-panjakana manam-pahefana isantsokajy tonga manome voninahitra an'izao fotoana izao. Malotra ny araba manokana ho anareo tompoko. Tolorana ny araba koa ianareo Braun VPKT sy ianareo antenimiera ny tanora katolika eto Madagasikara. Tonga miara manantanteraka ity fionam-ben'ny tanora katolika ity. Ary arabainay manokana ianareo variny rehetra avy lavitra. Arabainay ianareo tsy tafitohy imbato na feninahitra, tsy azo tsampina teny an-dalana
fa tonga soamantsara eto amin'ny diosezina Antsirabe renivohitry ny faritra vakana karatra toerana tanterahantsika an'izao JMJ Mada andiany 70 izao. Miarabantsika rehetra tsy akanavaka tonga soamantsara eto Antsirabe anatrika ity JMJ Mada 70 ity. Etona dia mitondra ny teny fisaorana fankasitrahana feno ho an'ireo rehetra niara-ny asa sy nanolo tanana tamin'ny fanamanana fanatanterahana mba hatotosa an'izao JMJ Mada 70 izao. Misaotra betsaka anareo eveka rehetra tamin'ny tolo-kevitra ny fitarihana sy fanampiana rehetra nataonareo anay tanora. Manolotra ihany koa izay ny fisaorana tamin'ny fanampiana rehetra nataon'ny fanjakana izay tarihanao Andriamatoa filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina izay nanao vaindondra raha mihitsy ny fanomanana ity JMJ Mada 70 ity. Teo koa ny ratsamaingaika rehetra ty amin'ny faritra izay teo ambany fitarihanao Andriamatoa gobernora ny faritra vakana karatra. Mankasitraka anareo rehetra tompoko tamin'ny vitanareo any tanora. Misaotra anareo koa ianareo mpiara-miombonantoka sy mpanohana ary mpiara-miasa ireo rehetra tsara sitrapo nandray anjara mivantana na ankolaka mba hatotosa ity fionambe atao eto Antsirabe ity. Izahay tsy hanao tahaka andrafotsy be nanandran-doka ka sady tsy ilazany tsatsony no tsy ilazany tsirony fa kosa mijoro izahay mba hankasitraka sy hankatelina ny fanampiana rehetra nataonareo taminay tanora. Engane mba ionitra avy zato eny ny laninareo ny entina nanampiananay henikaja sy voninahitra izay tompoko amin'izao fandraisana izao koa misaotra sy mankasitraka indrindra anareo. Manaraka izany kosa dia mitodika amintsika tanora mpivahiny rehetra izahay tonga eto isika hiatrika ny JMJ Mada 70. Ny JMJ moa dia andron'ny Eglizy miaraka amin'ny tanora ary natokana ho antsika tanora. Fotoana lehibe anehoantsika ny tena fiombonana sy fankatiavana eo ambany fitarihan'ireo eveka ray aman-drenitsika. Tanora manodidina ny 3 alina avy amin'ny lafy nosika ny tavavory eto. Samy hafa fiteny avy amin'ny foko samy hafa nefa miombona ao amin'i Jesosy Kristy zokintsika. Tonga eto sika hivavaka, hibebaka, hanao fivahinianana masina, haneho ny finoana sy hanamafy izany ary koa hifampizara kolontsaina sy fomba amam-panao eo amintsika samysika. Mandray anareo ampitiavana ny diosezina Antsirabe ka na eo aza ny mety tsy fahalavirariana tanteraka amin'ny lafin-javatra sasany dia vonina ny ekipa rehetra izay miara mikarakara an'izao hetsika izao na pretra na laika na religiozy hanomeny tsara indrindra mba ho fahatsiarovana mahafinaritra sy fifaliana ho antsika mianakavy ny fandalovanareo teto Antsirabe miatrika izao JMJ Mada izao. Eto ampamaranana an'izay teny fohifohy izay dia mirary antsika sahady hianao anaty fifaliana sy fahasoavana feno mandritra ireto andro vitsivitsy hanatanterahana ny JMJ Mada eto Antsirabe ireto. Misaotra mankasitraka tomboko lahy sy tomboko vavy. Izany tehaka mafy be ho an'ny tanora. Tehaka mafy be fa mbola tsy ampy. Mankasitraka. Mbola ao tsara isika tanora izany ankasitrahantsika ny filohan'ny VDKT teo Andriamatoa Tahiry Andriamalala izay nandray fitenena teo. Averintsika mafy be ny tehaka. Izany tehaka izany no andraisantsika ihany koa any Andriamatoa ben'ny tanàna Antsirabe, Andriamatoa Rasamanana Honoré Gabriel andray ny fitenenana eto amintsika ihany koa amin'izao izay arahantsika tehaka mafy be avy hatrany
ho fandraisana azy. Ombako manana ny arifenitra zay efa nitanysaina teo na ianareo tompon'andraikitra sy ray aman-dreny ampanahy na ihany koa ianareo tompon'andraikitra sy ray aman-dreny ara-panjakana araky ny aja sy voninahitra ary laharam-boninahitra misy anareo avy. Tompoko lahy sy tompoko vavy tsy ho fididy sy avahana. Misaotra an'Andriamanitra lehibe sika fa nohon'ny fitiavany dia tanteraka ary tafahoana isika rehetra amin'izao andro mana ny lazany eto amin'ity tanàna Antsirabe ity izao. Koa satria eto amin'ny tanàna Antsirabe no ankalazany zany andro maneran-tany ho an'ny tanora andihan'ny 10 na ny JMJ Mada 10 izany dia amin'ny anaran'ny vahoaka Antsirabe tsy akanavaka, amin'ny anaran'ny fiadinan tanàna ary amin'ny anaran'ny tenako manokana no hitondrana ny arahaba ombam-piraritso ho antsika rehetra na tompo-tany na ihany koa mivahiny eto amin'izany tanàna Antsirabe zany. Tonga soa tsy solafaka andalana ny fimbinin'Andriamanitra ka tafahoana soamatsara eto amin'izany tanàna Antsirabe zany ka homariky ny fifaliana, homariky ny fihavanana dia andeha isika rehetra hiaraka hitehaka homariky zany fihaonana eto amin'ity tanàna Antsirabe ity izany. Misaotra makasitraka ny fiombonam-ben'ny eveka ny safidy ny tanàna Antsirabe fa raisina ho aja, ho raisina ho voninahitra, ho raisina hafaliana zany safidy napetraka amin'ny tanàna Antsirabe zany andray an'ity JMJ Mada andihany 10 ity ka mirary ankiora mirary ho totosa soamatsara anatin'ny filaminana, anatin'ny fiadanam-po ary isika rehetra mpizaika tonga eto amin'izany tanàna Antsirabe zany indrindra fa isika tanora dia ho tojo ny zavatra rehetra iriny fo ary indrindra ahazo vatsim-panahy ihany koa. Misaotra makasitraka ireo rehetra nitotona fotsy na andro na masaka ka nahatotosa izao lanonana izao. Lanonana zay mitondra fiombonana ary ihany koa ahafahana mitondra ambavaka ny tanànatsika ny faritra ny firenena amin'izao andro zay vanim-potoana misy zavatra maro mifamaofao ka tena ilaina izany vavaka izany, na vavaka ho an'ny mpitondra na ho an'ny vahoaka eny ny firenentsika mihitsy. Zay no lava zay ny foy fa dia mamerina ny arahaba ombam-piraritso tonga soa eto amin'izany tanàna Antsirabe zany ary mbola ho vombinin'Andriamanitra ihany koa isika zay mivahiny eto ho tafaverina soamatsara any amin'ny misy antsika avy ka samy ho soavin'Andriamanitra isika rehetra tompoko. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Tehaka mafy be ho an'ny ben'ny tanàna ny renivohitry ny Antsirabe. Mankasitraka indrindra Andriamatoa ben'ny tanàna n'Antsirabe voalohany tamin'ny lahateny izay nataonao teo. Zao dia hotsenaitsika amin'ny tehaka ary ny filohan'ny fivondroan'ny ben'ny évêque Monseigneur Raharylambony Aina Marie Fabien. Hotsenaitsika amin'ny tehaka mafy be.
Mafimafy! Mafimafy fa tsy hain'i Madagasikara zao. Zay, saotra tompoko. Son Excellence, Son Excellence, Son Excellence l'annonce apostolique. Tamin'ny 3 Mai 2024 tao amin'ny basilika Masindapiera dia anao masinao eveka ianao. Ary tamin'izay dia efa nolazaina fa ianao no nonce apostolika aty a Madagasikara. Afaliana lehibe ho ahy nanatrika izay fanamasinana anao zay ary nametraka tanana teo amin'ny lohanao ho any satria ho aty a Madagasikara ianao. Madagasikara no firenena voalohany nanendrenanao ho nonce apostolika. Voaloham-pitiavanao i Madagasikara. Taorina kely ny nanamasinana anao sy nilazana fa nonce aty Madagasikara ianao. Dia niona tamin'ny Papa François ny son éminence le cardinal Désiré sy izao ary tamin'izay mon père Gabriel, secrétaire anay. Dia hoy ny Papa François hoe nomeko nonce tena tsara ianareo. Dia fantatrareo ve inona no mahatsara azy? Dia cardinal nieritreritra hoe bogosy ianao. Fa hoy ny Papa hoe mivavaka, nonce mivavaka. Nomeko nonce tsara ianareo izy satria nonce mivavaka. Isaoranay Andriamanitra niaraka taminao. Taorina kely natongavanao tamin'ny 2024 teto Madagasikara. Dia ny GMJ Madafavalo no zavatra ny nandraisanao anjara voalohany tany Fianaratsoa. 7 taona teo aoriana dia GMJ Madafafolo no manao velomanao indray. GMJ no nandray anao, GMJ koa no manao velomanao. Manome endrika kanto ny fiangonana katolika eto Madagasikara, fiangonana tanora, ary araky ny ilazanao azy hoe ahoana ny ilazako ny eglizy eto Madagasikara. Dia hoy ianao hoe eglizy mifaly, eglizy mandihy. Dia tena faly zay excellence ny atsarovanao izany fiangonana eto Madagasikara hoe fiangonana tanora. Manteraka ao anaty fanan'ny tanora malagasy ny vaovao mahafaly. Ary hitanao amin'ny endriny androany hatramin'ny voalohany ka natongavanao teto ka hatramin'ny alanao eto dia izay endrika faly tandrindon'ilay hafalian'ny evanjely izay. Koa amin'ny anaran'ny eglizy katolika eto Madagasikara dia fotoana soa ity GMJ ity excellence no isaoranay an'Andriamanitra miaraka aminao no izay fotoana 7 taona niarana taminao izay. Misy zavatra maro sesehena no niarana taminao. Ianao no nonce saika tokana namangy ny diocèse rehetra. Ary tanora manatrika anao reo dia efa niona taminao tany amin'ny diocèse ny tsirairay avy. Ary tamin'ny fotoana natongavanao dia namangy ny diocèse dia namafy ny evanjely anao, nankalaza ny Eucharistie ary nampianatra ny teny finoana. Maro niarana taminao dia teo ny fahazahona ny diocèse vaovao any Maintirano. Zay efa nomany nonce teo alohanao kanefa no tanterahanao. Raha nitsakana ianao dia tsy tanteraka
ity diosesy vaovao any Maintirano ity. Teo koa ny Asoa, ny fananganana olo-tsambatra ny Lucien Botovasoa tany Vohipeno. Tao koa ny fanendrena eveka maromaro na ny famondrana eveka maromaro. Ary nanekeny ny Papa François nanendrena ny cardinal Monseigneur Désiré Tsarazana ho cardinaly tety aminay. Teo ny fitsidian'ny cardinal Pietro Parolin atsika, ary indrindrandrindra ny Afalimbe dia ny nandraisatsika niaraka taminao ny Papa François teto Madagasikara. Ary koa ny fahazahoana ny evekany Madagasikara namangy ny Papa François tany Roma, ary mbola amin'ny volana Oktobra izao dia mbola ho an'ny Vatican ny eveka rehetra ny Madagasikara amangy ny Papa François, ary ianao no nazahoana izany fahasoavana izany. Teo koa ny fahasoavana maro amin'ny fitokanana fiangonana izay notarinao, dia teo ny famolavolana ny accord cadre afana miara-miasa amin'ny fanjakana malagasy. Excellence, maro tsy ho voatanisa re soa sy ny asa vita ny rahana taminao ho fanam-pielezana ny vaovao mafaly eto Madagasikara, koa dia iara misaotra an'Andriamanitra isika. Teo koa ny ianao niara mijaly amin'ny vahoaka malagasy tamin'ny fanampiana maro nataonao tany amin'ny diocèse ny Faravangana sy diocèse ny Fianaratsoa ary ny diocèse ny Mananjary zay tratran'ny cyclone. Mitalao amin'Andriamanitra izahay ny mba aza anomezany ianao ny fahasalamana sy ny hafaliany evanjely. Ary mivavaka koa izahay ho an'ny eglizy sy ny firenenany Peroa, manan-karena mitraikefa ny fitoriana ny vaovao mafaly. Mangatatsodrano aminao zay Monseigneur, ary dia manankina anao amin'ny famindrapon'Andriamanitra. Dia isaoranay denizao ny fanjakana malagasy aneo maripakasitrahana anao ary anasana ny eveka iaraka notrina izany fanomezana maripakasitrahana avy amin'ny fitondrana malagasy zay ho anao. Reto tanora reto avy amin'ny diocèse samihafa, excellence, dia te hanolotra fahatserovana ho anao, dia veloma mandra-piona. Mangatsika ve? Afaka mitehaka ve? Afaka miorakoraka ve? Mbola faly ve? Mbola tanora ve? Aseho iary zany tanora zany. Tairo ary le hikatsika aloha e. ZMJ! ZMJ! Madadis 2022 Antsirabe ZMJ tiaka mafimafy sady hiaka mafy be. Mahafinaritra nareo akasitratsika Son Excellence Monseigneur Rahary Lambonaina Marie Fabien nandray ny fitenenana teo metsika tehaka mafy be izy, ary izay tehaka izay koa no andraisatsika ny Son Excellence Nonsa Apostolika Paolo Rocca Gualtieri. Mampandrosoanao Monseigneur. Raha isika amin'ny tehaka makotrokotroka miaraka amin'ny instrumental aiza mafimafy mafimafy. Merci.
Salama à tous. Je voudrais saluer en premier lieu Monsieur le Président de la République qui viendra dimanche pour la clôture de cette journée. Je voudrais saluer Madame le ministre de la Culture. Merci pour votre présence. Et je salue les autres membres du gouvernement. Je salue toutes les autorités civiles et militaires présentes. Merci de votre présence à cet événement ecclésial. Miarahaba manokana an'Andriamantoa filohan'ny Repoblika ny tenako zay ho avy anatrika ny fanakatonana an'izao JMJ Mada andehan'ny fafolo izao. Miarahaba manokana ny Madame le Ministre ny kolotsaina sy ny serasera zay tonga manatrika n'izao fotoan-dehibe izao. Miarahaba manokana anareo mpikambana rehetra ao amin'ny gouvernement ihany koa sy anareo manam-pahefana civil sy miaramila tonga eto amin'izao fotoana izao. Misaotra anareo amin'ny fahatongavanareo amin'izao zava-dehibe ao amin'ny église izao. Je salue le président de la conférence épiscopale, Monseigneur Fabien. Merci, Excellence, pour les mots que vous m'avez adressés. Merci beaucoup. Misaotra manokana ny Monseigneur Fabien, filohan'ny fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara. Misaotra manokana Monseigneur tamin'ny teny izay nataonao ho ahy. Je salue son Excellence Monseigneur Philippe. Merci, Excellence, pour votre accueil. Misaotra manokana anao Monseigneur Philippe tamin'ny fandraisanao. Je salue mes confrères évêques qui, à travers cette initiative de la Journée nationale de la jeunesse, accompagnent les jeunes de Madagascar en leur témoignant une attention et un soin paternel. Je vous remercie de m'avoir invité. Merci beaucoup. Miarahaba anareo évêque rahalahy koa ianareo zay mitarika ny tanora ary maneho mandrakariva amin'ny fomba miavaka ny maray aman-drenym-pia ary mikaroka mandrakariva ihany koa zay mahasono zanany amin'ny alalan'izao JMJ national zao. Misaotra nanasa. Je salue les prêtres, les religieux, les religieuses et tous les laïcs présents. Misaotra manokana ihany koa anareo pretra sy religieuse lehilahy sy vehivavy ary ny laïka rehetra izay manatrika an'izao fotoana izao. Et je vous salue tous, chers jeunes, qui venez de tous les diocèses malgré les efforts et les difficultés. Miarahaba manokana anareo tanora rehetra tsy ankanavaka avy amin'ny diocèse isan-tsokajiny tonga amin'izao JMJ izao. Na dia teo aza ny fahasarotana isan-karazany no sedrainareo. C'est une grande joie pour moi de pouvoir vivre avec vous l'ouverture de la Journée nationale des jeunes qui vous est dédiée. Hafaliana lehibe ho any afaka nanatrika ary miaraka aminareo ary miaina ny fanokafana ny JMJ national natokana ho anareo tanora ity. Il est vraiment édifiant de rencontrer des jeunes qui ont une foi vivante en Jésus-Christ. Ary tena manome hery manokana mihitsy ny miaona amin'ny tanora manana finoana velona an Jésus Christ. C'est la première recommandation que je me permets de vous faire. Mettez toujours Jésus-Christ au centre. Mettez-le d'abord au centre de votre vie, de votre existence. Renforcez de plus en plus votre amitié avec lui. Mettez-le au centre de votre famille, de votre groupe d'amis, au centre de l'école, au centre de l'université que vous fréquentez, au centre
des usines où vous travaillez, au centre de tous lieux de travail, campagnes, rizières, centres de santé, hôpitaux, dispensaires. Laissez Jésus entrer dans tous les lieux où vous êtes. Ny afatra voalohany tiako lazaina anareo dia ny hoe ataovy eo afovoany eo anivonareo mandrakariva i Jesosy Kristy. Ataovy eo anivon'ny fiainanareo izy. Amafiso hatrany ny fifankatiavana aminy. Ataovy eo anivon'ny fianakavianareo izy. Eo amin'ireo namanareo, eo amin'ny sekoly, ny université ianaranareo, any amin'ny orinasa iasanareo, amin'ny toerana rehetra misy anareo, ny tontolo ambanivohitra, eny an-tanimbary, any amin'ny toeram-pitsaboana, hôpitaly, tobim-pahasalamana na dispensaire, avelao hiditra any amin'izay toerana rehetra misy anareo i Jesosy. Essayez de grandir ensemble avec Jésus-Christ. Essayez de forger votre personnalité sur la sienne, sur sa personne. Lui, l'homme parfait. Imitez-le, qu'il soit votre modèle de vie. Mieza hiara-mitombo amin'ny Jesosy sy hanorina ny tena maha-izy anareo miaraka aminy. Dia izy ilay olona tena tonga lafatra. Maka tahaka azy ary engany izy no modelinareo eo amin'ny fiainanareo. Que Jésus soit votre chemin, votre vérité, qu'il soit votre vie, votre lumière. Ho lalana sy fahamarinana ho anareo ane Jesosy, ho fiainanareo sy ho fahazavanareo ane izy. Si vous êtes liés à lui, vous serez toujours heureux. Certes, les difficultés ne manqueront pas, mais il vous apprendra à les affronter. Ho sambatra ianareo raha mifandray tsy tapaka aminy. Tsy midika nefa zany hoe tsy hisy tsony ny olana rehefa miaraka amin'ny Jesosy, fa eo kosa izy hanampy anareo hiatrika an'izany. Que Jésus-Christ vous éduque à vivre votre vie en faisant votre temps de valeur. Je pense à la valeur de la vie, à la valeur de la fidélité unie et l'indissolubilité du mariage, à la valeur de la famille, à la valeur du respect des enfants envers les parents et des parents envers les enfants, à la valeur du respect envers les grands-parents, envers les personnes âgées, à la valeur du respect envers les autres, de garder également la belle valeur malgache du fiavanana. Eno tsara ty. Ampianatra anareo hiaina ny soatoavina amin'ny fiainanareo ane i Jesosy. Singaniko manokana amin'izany ny fitandrona ny aina. Ny asa ny fanambadiana satria tsy azo ravana ny mariazy. Ny asa ny fianakaviana. Ny fanajany zanaka ny ray aman-dreny. Fa miaraka amin'izay ihany koa ny fanajany ray aman-dreny ny zanany. Ny soatoavina manaja ireo dadabe sy nenibe. Ny zoky olona. Ny fanajana ny hafa ary indrindra ny fitandrona ny soatoavina fihavanana malagasy. Chers jeunes, Jésus-Christ vous éduque à être des citoyens actifs, des citoyens engagés, des citoyens honnêtes, des citoyens qui ne se laissent pas corrompre, des citoyens qui luttent et poursuivent la justice sans être violents. Jamais violents. Ce n'est pas dans le caractère des Malgaches d'être violents. Des citoyens qui ne poursuivent pas leurs propres intérêts, mais les biens communs, les biens de la nation, les biens du pays, de notre pays. Ampianatra anareo tena olo-pirenena mavitrika ane i Jesosy. Olo-pirenena mandray andraikitra, marina,
tsy manaiky andairany kolikoly. Olo-pirenena miady ampanjaka ny fahamarinana nefa tsy mampiasa herisetra naovinanao vina. Teneny monseigneur teo hoe tsy toetra ny malagasy ny maherisetra. Olo-pirenena tsy mitady tompontsoa ho azy manokana fa mikatsaka mandrakariva ny soiombonana, tompontsoa ny tanindrazana sy ny firenentsika. Ces valeurs et bien d'autres encore sont celles que Jésus-Christ vous propose. Et c'est à vous de les vivre, de les mettre en pratique, de vous engager pour qu'elles trouvent une place dans la société. Dia ireo soatoavana voatanisy ireo ary sy ny maro hafa atolotry Jesosy anareo, dia anjaranareo ny miaina sy mampiatra azy eo amin'ny fiainanareo. Anjaranareo ny mirotsaka manao zay ahatonga nofy eo amin'ny fiarahamonina misy anareo anareo soatoavana ireo. Jésus le Seigneur est vivant. Il est le vivant de l'histoire. Il agit dans notre histoire. Il agit dans notre existence. Et il veut également que chacun et chacune de nous soit vivant. Il veut que toi aussi, jeune malgache, tu sois vivant. Il t'appelle et te dit chaque jour, lève-toi. Velona i Jesosy, velona eo amin'ny tantara, miasa eo amin'ny tantara izy, ary tiany ihany koa mba ho velona isisika tsirairay avy. Iriny ho velona koa ianao ry tanora malagasy, antsony ianao, ary teneniny isan'andro hoe mitsangana, mitsangana ianao. Le Seigneur dit à notre pays et à toute la société malgache, Madagascar, lève-toi. Madagascar, transfigure-toi. Madagascar, tu as tant de potentiel. Ressuscite Madagascar. Miteny amin'ny firenentsika sy amin'ny vahoaka malagasy koa ny tompo hoe, hoy izy hoe mitsangana ianao ry Madagasikara, miovay ianao ry Madagasikara, manana zay rehetra ilaina rehetra ianao mitsangana ho velona ry Madagasikara. Jeunes de Madagascar, je vous encourage à être entreprenants et à être créatifs, toujours créatifs. Ry tanoran'ny Madagasikara, mampirisika anareo aho mba ho sahisahy sy ho tia karokaroka, ary tena tia mikaroka mihitsy. N'ayez pas peur d'être exigeant. Vous avez le droit de recevoir les meilleurs. Vous avez le droit de recevoir les meilleurs des évêques, de l'Église, des gouvernants, de vos éducateurs. Aza matahotra ny hoentitra, zonareo ny mahazo ny tsara indrindra avy amin'ny evekanareo, avy amin'ny Église, avy amin'ny mpitondra ny firenenareo, ary avy amin'ny mpanabeanareo. Je voudrais conclure par un souhait affectueux. Soyez des jeunes génératifs, capables de donner naissance à un nouveau Madagascar, capables de générer de nouvelles idées, de nouvelles visions du monde, de l'économie, de la politique, de la société, de nouveaux projets, mais aussi de nouveaux chemins à parcourir ensemble. Amaranako ny teniko zao firaritsoa ataoko ampitiavana izao. Mety zao tanora, tsy haiko moa iny antikanany hoe génératif, tanora miteraka, tsy hoe miteraha maro mameno ny tany fa hoe miteraka miary, zany hoe afaka miteraka Madagasikara vaovao, afaka miteraka hevi vaovao, afaka miteraka fijery vaovao an'izao tontolo zao, ny toe-karena, ny politika,
ny fiarahamonina ny fikasana vaovao ary koa tanora afaka miteraka lalam-baovao iarahana mizotra. Chers jeunes de Madagascar, l'Église est prête à courir avec vous, toujours. Ry tanoran'i Madagasikara, vonina niazakazaka miaraka aminareo ny Eglizy ary vonina mandrakariva izy amin'izany azakazaka izany. Misaotra betsaka e veloma. Aisa zany teny malagasy be zany tiaka mafy be mafimafy zao aloha ny anolorany protocole ny andray fitenenana eo dia velomy daholo ny jiro eny aminareo eny. Misy olo tenatsika eto anolohan'ny hôtely eto tsy fatatsika no ataon'izy folo mianada io eo raika amby folo miaraka amin'ny président dia velomy ny telefonatsika rehetrarehetra ary daholo ny jiro any amintsika. Ao afe merci. Nous vous sommes reconnaissants, Monseigneur, pour votre beau discours d'exhortation. Merci de tout cœur. Mialohany anoizana ny fandraisam-pitenenana dia misy filazana maika avy amin'ny mopera vonjy dia manasanao ampanajana mopera handray fitenenana. Mba ho totosa atsakany sy andavany ary anampy antsika hivavaka ny ataontsika amin'ny lalan'ny azo fijaliana amin'ny zoma ho avy izao dia antsona ho tonga eny Migara ireo 7 isaky ny diocèse sy izay rehetra voatondro andray anjara amin'ny fotoam-pivavahana ataontsika eny raha pitso alakamisy amin'ny roa tolakandro. Misaotra antsika amin'ny fandaminana. Mankasitraka mopera zao ary entsika amaranana ny fandraisam-pitenenana dia atolotra ampanajana ny ray aman-drenitsika son excellence monseigneur Ranaivomanana Philippe ray aman-dreny ny diocèse eto Antsirabe ny fitenenana. Raha isika mitehaka mafy be monseigneur. Mafimafy moa ny tehaka dia mbola misy jiro tsy mirehatra ao Efa betsaka ny teny natao teo ka dia sorako izay akasitrahako ireo rehetra ny teny teo ary misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'izao. Rehetra le jiro mahavarina sady mahafinaritra ataona moa fa hoe tsy misy indray le balafomanga fa reny tananareo reny efizy ka dia teny tokana ambarako horetany ren-danitra fa misokatra ny ZMJ mada asa vitsaka le voromay lalaka tsy nahidina tsony dia omena antsika rehetra ary ny tsodrana. Omba tsika mianakavy aneny tompo arotsaka Andriamanitra ary ampitoeriny lalandava aminareo ane ny tsodrany sy ny fanambinany ny ray ny zanaka sy ny fanahy masina. Tantanany diantsika nye
Jesu Kristi. Alohana anaovantsika nira farany zany ny eveka efa hidina tsy mbola misy mihetsika atsika fa ny manam-pahefahana ara-panjakana sy ara-piangonana aloha zany ho any an'ireo toerana zay efa nanasana azy ireo izy ato amin'ny seminaira ihany isika menakavy sady mijanona eto indrindra ny diocèse Antsirabe dia miakatra eto ampovoany eto zany zao ireo any amin'ny commune site Saint-Martin dia manatona tanora eto aloha eto izy rehefa avy eo Mopera Martin koa dia miangavy tanora rehefa avy eo mba hitaonareo seza zay hoentina makany amin'ny maikandro any aliny ary ny miaramila sy ny skoto kosa dia angaviana mba hijanona anampy ihany koa fiambenana manio alina ihany eto amin'ny seminaire no iretoeranareo iretsika ary zao dia hira miaraka Masimbavy Terezy alohan'ny hira mba miaraka Masimbavy Terezy mba voaina kely ny vavahady atao kaikan'ny sapelina hidiran'ireo manam-pahefana makao amin'ny petit seminaire dia angaviana ny skoty hitarika an'izay lalan'izay miaraka amin'ireo mpandrindra ny filaminana sy ny mpitondra ny ankizy. Eny ary akasitrahana isika rehetra any atokantrano andry ary isika rehetra ao anatin'ny tambazotra serasera Facebook ihany koa nanaraka ny fampitana mivantana ny lanonana fanokafana ny JMJ Mata nosantarina tamin'ny sorona masina lehibe izany rehetra izany mifarana ny fotoanantsika misaotra ny Mopera Rodolphe ihany koa ny aranam-piana mivantana izao teto amin'ity toerana ity makasitraka indrindra Mopera. Eny ary dia akasitrahana tokoa ary isika rehetra tamin'izao famaranana fanomboana moa zany ny JMJ Matady izao zay efa nosokafan'ny monseigneur Philippe Ranaivomanana evekana Antsirabe teo fa hoe misokatra fomba ofisialy izao JMJ Matady izao dia isaona ihany koa tsika rehetrarehetra tany atokantrano tany sy izay rehetra nanaraka tamin'ny tambazotra serasera nanaraka mivantana ny aina mivantana zao fianamben'ny ankizy andehan'ny fahafolo atao aty Antsirabe izao misaotra tsika rehetra misaotra anao fety niaraka teto isika. Ny televisiona malagasy dia napita izany manerana ny Madagasikara isaorana erapo eratsaina ny tompona draikitra izay nahafahana nanatanteraka izany. Eto ara dia ambara amintsika fa mifarana ihany koa ny fampitana mivantana miainga avy eto Antsirabe renivohitry ny diocèse manome fotoanantsika rehetra ho amin'ny manaraka indray. Asaina ianao tsy afoina saraka amin'ny televisiona malagasy ihany koa ary asaina ihany koa isika rehetra anaraka akaika ny pejy VPKT satria ny lalany azy fijaliana amin'ny Zoma dia hoarahanao ihany koa atao anatin'ny pejy ny VPKT ary indrindra ihany koa ny fitaovam-pivavahana ny sorona masina famaranana dia hoarahantsika ihany koa amin'ny Alahady. Makasitraka rehetra Mopera dia misaotra antsika rehetra veloma tompoko. Veloma tompoko. Avela aloha ny vahiny tsy fampisisika amin'ny lalana isika fa eto daholo ny diocèse Antsirabe. Avela aloha ny vahiny andeha moramora any dia avetsika manaraka rehefa avy eo. Eo ary